Alléluia, faly miarabantsika rehetra indray amin'ity alahady maraina ity eto amin'ny église évangélique chaîne. Faly tafahoana aminao indray amin'ity anio maraina ity na amin'ny tambajotra Facebook anao na amin'ny radio 97.4 izany. Fiadan'Andriamanitra ny amianao antsika tsirairay avy sy ny tokatrantsika. Mino fa faly ianao fa eo amin'Andriamanitra indray amin'ity maraina ity andray zavatra avy amin'Andriamanitra indray indrindra koa fa hanolotra fiankofana izay tsara indrindra ho an'Andriamanitra androany. Manasanao anaiza misy anao androany dia asan-drato ny tananao. Akapiomasinao dia isaora izy amin'ny fonao rehetra. Andriamanitra tena tsara indrindra ianao. Amin'ny fona rehetra Andriamanitra androany anatonana ianao. Isaora ny anaranao sy ankalazaina ny anaranao izay masina indrindra. Fa tsy misy Andriamanitra tsara mihoatra anao ianao Andriamanitra. Misaotra anao izany amin'ny fitiavanao anay, misaotra anao izany amin'ny fahasoavana ny amin'ny hery sy ny tanjaka izay mbola amenao anay isan'andro Andriamanitra. Misaotra anao izay fa mifofona ianao dia mamelona anay isan'andro. Mankasitraka anao izay Andriamanitra ny amin'ny fotoana indray ahafahanay mihoana aminao amin'ity maraina ity. Fony izay Andriamanitra handray zavatra avy aminao. Manantena sy mino izay efa hiresaka aminay ianao amin'ity maraina ity. Zahay koa androany Tompo dia misokatra tanteraka aminao. Ary vonina koa izay Andriamanitra hanolotra fiankofana, fifantohana ny aminay tanteraka aminao rery an'Andriamanitra. Etsika ilaza androany hoe misaora ny Tompo foko. Halleluja. Fa tsara indrindra izy. Misaora ny Tompo orifo hiderany anarany hiranony talo orifo hiderany anarany vetsika ihany. Misaora ny Tompo orifo hiderany anarany hiranony talo orifo hiderany anarany. Misaora ny Tompo orifo hiderany anarany hiranony talo orifo hiderany anarany. Misaora ny Tompo orifo hiderany anarany hiranony talo orifo hiderany anarany.
Girano talo orifu hite yana rani mpanjaka amboniny ianao Andriamanitra mpanjaka amboniny Andriamanitra rehetra anao itsika ilazandrano hoe alleluia manjaka izy alleluia manjaka ianao Andriamanitra amboniny ary rehetra amboniny mpanjaka rehetra amboniny fahefana rehetra tsy misy ankoatranao tompo Kinao lanitra feonao ihany androany alleluia manjaka izy alleluia manjaka izy alleluia manjaka izy oh alleluia manjaka izy terao manjaka izay Alléluia, Alléluia, oh, Alléluia, manzakis, Alléluia, manzakana, oh, Alléluia, manzakis, terão manzakis, ai. Alléluia, vetsika fotsika rehetra ihany Alléluia, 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 manjaka izy Alléluia, manjaka izy oh Alléluia, manjaka izy terão manjaka izay Alléluia, Tarinidani anarani, Tarinidani anarani, Yanarani panjakati, Tarinidani anarani, Tisini tuas, Tarinidani anarani. Yanara Jesus Saridjanarani Saridjanarani Yanaran panza Yanarani panzaka Saridjanao Saridjanarani Sisiri tua Saridjanarani Evetsika fotsika rehetra ihany Saridjanarani Yanao Jesosy Yanarani panjakasi Saridjanarani Pasisini tuas Saridjanarani Yanara Jesu Saridjanarani Saridjanarani
ianarany fanjakatsy tsara indrindra nanarany fa tsisy nitoa tsara indrindra ny anarany ianara Jesu. Alleluia. Alleluia. Fanomeravantsika rehetra indray ny tenako amin'ny anaran'i Jesosy dia tsika hiditra amin'ny fandaharana manaraka dia ny fotoana izay amakiantsika ny boky isan'andro mahafinaritra nosoratan'ny Bishop Dr Patrick Andrenarivo sy Révérend Fara Andrenarivo. Voalohany indrindra dia tsy haiko ny tsy hisaotra an'Andriamanitra satria fahasoavana nafahana miaraka aminao indray amin'ity maraina mahafinaritra ity ary izay akasitrahako manokana moa mpanompon'Andriamanitra izay tena manosika manome sehatra ao anatin'ity asa fanompony ity. Mino fa tena ahitahanao manokana ny tompo amin'ny alalan'ny famakiana ity boky ity indray androany. Loha hevitra moa dia tena mafonja tokoa izay manao hoe tsy hoe nanao adosoana dia midika fararaka. Averika anosy izy hoe tsy hoe nanao adosoana dia midika fararaka. Nitsoahana moa izany ny loha hevitra izany tao amin'ny tenin'Andriamanitra tao amin'ny Salambo tao amin'ny Salamo faharoa toko faharoa ambin'ny folo andininy fahatelo ambin'ny folo izay manao hoe dia hoy Davida tamin'ny Natana efa nanota tamin'i Jehova ary ho kosa Natana tamin'ny Davida Jehova efa nanaisitra ny Elikao ka tsy ho faty ianao. Dia toy izao ny fanazavana azy eto ambany. Nisy olona tsy tafarina intsony mihitsy rehefa nanao adosoana teo amin'ny fiainany fa dia vesara ny fanamelohan-tena sy ny nenina ary latsa vokatry ny adosoana vita tamin'ny lasa. Mba fantatrao ve fa Andriamanitra dia Andriamanitra ny famindrapo. Tsy nisy tamin'ireo izay natsoina ireo na i Abrahama na i Mosesy na Jona na Davida sy ny sisa ka tsy nanao adosoana izany mihitsy tamin'ny fiainany. Ary fantatr'Andriamanitra loatra fa raha avaliny amintsika daholo ny adosoana nataontsika dia tsy nisy afaka niainga intsony teo anatrehany na dia iray aza na dia ireo mpanompona antsoina ireo koa aza. Niteboka tsy hoe te hanamarina ny adosoana vitanao fa te hilaza aminao fa aoka tsy ho diso hevitra ianao fa rehefa nanao adosoana ianao dia midika tsy hoe raraka tsy hoe ary tsy mila anao intsony ny tompo mbola afaka manadio sy mamela ny Elikao izy. Mbola afaka manadio sy mamela ny Elikao izy ary mbola afaka manarina amin'ny fiainanao sy mampiasa anao amin'ny fomba tsara indrindra. Davida teto nanao adosoana sy fahadalana izay tena tsy nety nefa rehefa tonga ny mpaminany nitondra ny tenin'i Jehova tsy tonga dia ny teny hoe tsy mila anao tsony aho. Izany ve mba nataonao nefa izao ny sahirana ny karakaranao hatr'izay. Ekena fa efa nisy sazy miantra tamin'ny ohatry ny ray aman-dreny mitaiza ny zanany ka tsy midika izany fa hoe manary ny tompo. Ianao koa anio raha mahatsiaro nanao adosoana tamin'ny fiainanao aza mijanona manamelo tena sy manambany tena lava. Manaova tahaka ny Davida. Manaova tahaka ny Davida. Miverena amin'ny tompo amin'ny fonao rehetra. Ifonay aminy ny adosoanao dia mahaiza mandray ny famelan-keloka fa ny fitiavan'ny tompo anao tsy miova. Tsy hoe rehefa nanao ny tsara ianao no tianao izy fa na dia fony matin'ny fahadosoana azy ianao dia novelomin'ny niaraka tao amin'ny Kristy. Raiso indray androany le fahasoavana amin'ny famelan-keloka ao anao. Raiso indray le fahasoavana hiarenanao indray. Raiso indray le fahasoavana androsoanao. Eny ara dia hiaraka anao an'ilay vavaka fanekempinonintsika eto ambany tiako raha izaho mitarika an'izany vavaka izany dia ianao mamerina ny fo tena feno fandresen-dahatra hatrany.
mino aho fa andriamanitra be famindrapo ianao, andriamanitra mamela heloka ianao. Tompo, ifonako anao ny adalako sy fahatosokona ataoko, mangataka famelana avy aminao aho. Sasao de diovy amin'ny ranao soa aho. Mino aho izao fa voavela heloka. Mino aho fa noho ny fahasoavana de hiarina sy androsondray ny fiainako. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Sainy lalina moa amin'ity androany ity a, dia inona no ataony Davida mba hiarenany indray, ary ny vakiteny izay atao teo amin'ny ohabolana 4:4-5 izay manao hoe fapotraka impito ny marina nefa tafarina ihany, ary ny ratsy fanahy kosa solafaka raha azo pahoriana. Halleluja. Dia mbola faly miara-banao ny tenako amin'ity maraina ity zany ao anatin'izao fitombavaka maraina izay rahantsika izao na ny eto amin'ny Facebook zany na ny ao amin'ny radio fandresena 97.4 izany. Tonga fotoantsika izao izay terantsika ao anatin'ny fanatitra amin'izao fotoana izao. Mialohan'izany dia mbola faly misaotra Andriamanitra trany amin'ny fahasoavana izay omeny ahafahako indray mbola manompo azy amin'ity maraina ity. Alakasitrahako ihany koa ny ray aman-dreny Bishop Patrick Severin Andrianarivo zany izay mameana fahafahana afaka anatanteraka izany. Eny ary milohan'ny terantsika fanatitra dia misy ten'Andriamanitra zay ao amin'ny Genesis ao 4:20. Misy tantara zay ao, tantaran'ny Isaka izy io. Nisy fotoana Isaka rehefa nivahiny tamin'ny toerana anankiray tao Agerara zany, dia nisy mosary tao amin'ny toerana io, dia nanana saina izy niala amin'ny toerana io hivahiny hifina toeran-kafa. Fa Andriamanitra ny teny taminy izy mitoera ihany ianao izy amin'ity tany ity fa ombanao sy tahanao. Dia nijanona izy nitoetra teo amin'izay toeran'izay ihany. Toy ny Baiboly hoe dia rehefa nijanona teo izy dia namafy tamin'izay toeran'izany ary nijinja avy zato eny. Nijanona izy nitoetra teo amin'ilay toerana izay nisy mosary tamin'izay fotoan'izay. Ianao koa amin'izao fotoan'izao tsy haiko ihany koa izay mety hoe endrika mosary lalovanao amin'izao fiainanao amin'izao vanandro izao. Fa androany koa Andriamanitra miteny aminao androany fa mila mijanona mitoetra ianao. Mila mitoetra ianao eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Mila mitoetra ianao amin'ny fahatokianao an'Andriamanitra. Fotsy izy hoe rehefa namafy Isaka izy dia Andriamanitra nita sy nomba azy dia nijinja avy zato eny Isaka. Raha tokoa ianao androany ka mino izany tenin'Andriamanitra zany ka mandray an'izany dia Andriamanitra ihany koa hitahanao androany ka ninona fafinao androany ho an'ny fanjakan'Andriamanitra dia azo antoka fa hijinja avy zato eny ianao. Ny tiako maranao dia izao, minoa ianao fa Andriamanitra ihany koa dia momba anao. Mila mino koa ianao fa Andriamanitra dia mitahanao. Raha mijery amin'ny 10:20 izy hoe dia Andriamanitra ozy nitahany Isaka ary dia nandroso ny mpanankarena trany izy manam-pahatonga azy ho mpanjato be. Zany hoe tsy vitan'ny tombo fotsiny zany zay rehetra nafafiny fa Andriamanitra nitaha azy manam-pahatonga azy ho mpanjato be. Amin'ny fotoana koa ianao androany mamafy ho an'ny fanjakan'Andriamanitra dia Andriamanitra tsy vitan'ny ampitombo avy zato eny izay nafafiny ihany koa fa hitahanao hatrany izy. Noho izany raha toy ianao androany mino izany teny zany, raha toka raisinao izany teny zany androany ka vonina mafy izay ianao ho an'ny fanjakan'Andriamanitra dia hitahanao Andriamanitra. Ka raha ataonao ka voninao amin'izay fanomezana izay mitombana ity na izay fanatitra izay dia manasa anao mba handefa an'izay fanatitra izay amin'reto larina finday izay omeko anao ireto. Fa amin'ny fotoana ianao izy androany vonina hihetsika amin'izay teny izay dia Andriamanitra ampitombo avy zato eny izay rehetra afafinao ary hitahanao hatrany hatrany. Ny laharana moa dia ny ao amin'ny vola ao amin'ny telma zany 034 81 984 83. Eo ihany koa ny ao amin'ny Orange Money dia ny 032 97 096 84.
dia ny eo amin'ny RTL kosa dia ny eo amin'ny Airtel Money zany dia ny eo amin'ny 033 02 092 30. Mbola misy telma ihany koa izay azonao andefasana ihany koa ny eo amin'ny vola dia ny 034 85 604 04. Ho antsika moa zay manaraka amin'ny Facebook dia afaka mahita andreo laharan'ireo eo amin'ny écran eo ambany eo zany. Averiko farany voalohany dia ny eo amin'ny telmazany M vola 034 81 984 83. Misy telma ihany koa M vola 034 85 604 04. Ny eo amin'ny Orange Money 032 97 096 84. Ary farany dia ny eo amin'ny RTL Money 033 02 092 30. Mandritra amin'ny fotoana izay mety anaovanao fanatitra ao dia ndehantsika hiditra ao anatina fidirana vetivety dia rehefa avy eo tsika hivavaka amin'izay fanatitra izay. Itsika lasa androany hoe Jesosy io za mino anao. Alleluia. Tikanao irany fonao rehetra zao mino anao ianao Jesosy zao miankinanao ianao ire zao miandrandranao ianao Jesosy kasiwa teiovany tikanao irany fandraisedahatra ihany androany za mino anao to zao mino anao ianao Jesosy zao miankinanao ianao ire zao miandrandranao ianao Jesosy kasiwa teiovany fiainako. Tsisy afatsy anao fa tsisy afatsy anao ianao Jesosy ny akofany zao rehetra zao ianao ire fa tsisy afatsy ianao Jesosy ny zavadrehetra te dia vetsika ihany fa tsisy afatsy anao tompo fa tsisy afatsy ianao Jesosy nakofany zao rehetra zao ianao ire tsy misy afatsy anao ianao Jesosy ny zavadrehetra dia ainao tsika rehetra rilaza zao mino anao ianao Jesosy zao miankinanao
soso kasiwa teyuvani fianako kasiwa teyuvani fianako kasiwa teyuvani fianako. eny ary a ivavaka tsika famelohan'izany a dia mbola overiko aminao a ro lahatarapizy afahanao a mandefa n'izay famafazanao izay nao amin'ny telimady ny ary telimone zany a 034 81 984 83 sy ny 034 85 604 04 ny ao amin'ny orange monnaie kosa dia ny 032 97 096 84 ary ny RTL monnaie dia ny 033 02 092 30 izany dia ivavakantsika ny an'izay taon'izao raha eo misotranao zany amin'ny teny izay menao anay androany mino ny teninao zay tompo ary matoky ny teninao fa andriamanitra marina amin'ny teninao ianao ary zay lazainao dia hainao atao androany na iza na iza na mafy androany ho an'ny fanjakanao dia matoky izay tompo ary mino zay fa ianao ampitombo zany ka ameriny zany avy za toeny eo amindray ary ny fitahinao sy ny fahasoavanao dia koiny hatrany eo amin'ny fiainan'tsairy avy manomboka amin'ny tiany io ity ka na inona iny endrika famombany eo amin'ny fiainany dia ambaraka fa mitsaratra zany ary ny fitahinao andriamanitra hitondra hatrany fandrosoana eo amin'ny fiainany isan'andro ho voninahitra ny anaranao iray ihany amin'ny anaran'i Jesosy misaotra tompo amen amen eny ary a iomantsika eo amin'ny ten'andriamanitra amin'ny tena ity famelohan'izany a dia hiditra ao anatin'ny fiangovana hatrany a isika. Halleluja. Manasanao amin'tian'io tianaiza n'aiza toana misy anao any an-trano dia tsika anao teny ifantoka fanatrehan'Andriamanitra misimisy androany ilaza ny etaetanao eo anao manokana amin'tian'io ty. Tsika anao androany ivavaka dia ilaza tompo ty androany tena mangetaetanao fatratra. Maniry anao fatratra mifanahako amin'tian'io ty. Tena mila anao misimisy indray andro amin'ny fany masina. Fa noho ianao misimisy indray androany ary atao amin'ny aho vaovao indray amin'tian'io ty. Halleluja. Tena mila anao tanteraka izay androany Jesosy. Feno ianao misimisy izay. Fa tena mila anao izay. Fanahy eo mijeny anao ka feno tanteraka ao raha kofinyerinao ao mba andeha tsy ho reraka fanahy eo mijeny anao ka feno tanteraka ao raha kofinyerinao ao mba andeha tsy ho reraka tena mila anao tontolo mpiainako tsy maefa ninonao raha tsy eo ianao fa ny herinao reriany no mba mampatanjakay raha mandresy ao teno ianao averitsika hatrany voalohan'izany fanahy eo mijiny anao ka feno tanteraka ao raha kofinyerinao ao mba andeha tsy ho re fanahy eo mijiny anao fanahy eo mijiny anao ka feno tanteraka ao raha kofinyerinao ao mba andeha tsy ho reraka tena mila anao tontolo mpiainako tsy maefa ninonao raha tsy eo ianao fa ny herinao reriany no mba mampatanjakay raha mandresy ao teno ianao tena mila anao
milanao tontolo mpiainako laza hoe tsy maefa nininao ninonao raha tsy eo ianao fa ny herinao reriany no mba mampatanjakay raha mandresy ao teno ianao tsika anao antrany ataonao vavaka zany tokiry zany laza hoe tena mila anao misimisy hatrany ao fany masina tsy mahay miaina tsisy ianao a ianao le andriamanitra loharany zavatra rehetra amiko ianao le mitondra fahatsarany eo isianako rehetra feno ianao misimisy indray androany fany masina halleluja tena mila anao zay androany ianao rery amin'ny fany masina ianao le zavatra rehetra aminay filoza androany oke toboky andray loharana tsy anatinay amin'ny tsy anio tsy fany masina tena mila anao tontolo mpiainako tsy mahefa ninonao raha tsy eo ianao fa ny herinao reriany no mba mampatanjakay raha mandresy ao teno ianao tena mila anao tontolo mpiainako tsy mahefa ninonao raha tsy eo ianao fa ny herinao reriany no mba mampatanjakay raha mandresy ao teno ianao raha mandresy ao teno ianao raha mandresy anao teno ianao raha mandresy ao teno ianao za mihitsy fany masina ianao le antony zavatra rehetra aminay mila anao zay androany ianao le fanahy mahafapo fanahy mangetaheta rehetra ianao le andriamanitra mahafapo anay tena mila anao zay androany tompo tsika ianao androany loary anatriany etaetanao nezaneza toerana misy ianao androany tsika ianao teniteny tena mila anao hatrany androany fanahy masina milanao mihotrany atrizany milanao ianao irery niriny fo FANAHY milanao mihotrany atrizany milanao ianao irery niriny fo FANAHY milanao poliran'ny fonao rehetra laza hoe milanao milanao mihotrany atrizany milanao ianao irery niriny fo FANAHY milanao ifatsika hatrany voalohany zany ery zany hoe maro ny asa lehibe nataonao tamiko maro ireo zava-dalina nambaranao faly ao mankasitrakanao raha tsy tonefanio mbola milanao milanao mihotrany
lazao ihany hoe tena milanao milanao ao milanao ao mihotrany tsy zay milanao ao ianao irery ny fo fanahy eo milanao ianao irery ny fo ianao irery ny fo fanahy eo milanao ianao irery ny fo fanahy eo andro zay te ahitany voninahitra ao sy ny herinao miasa indray fanao ilay Andriamanitra tsy miova te ahitanao asy ny voninahitra fanahy masinao avy mijiny ianao androany zay fanahy masinao ianao mamanginy olona tsirairay avy mino fanatrihanao eto amin'ity toerana ity zany mino fanatrihanao any amin'ny tokantrano tsirairay avy any fanao ilay Andriamanitra maniry ianao ilay Andriamanitra tsy voafetra ny toerana tsy voafetra ny fotoana halleluia anio zay te ahitanao sy ny voninahitra ao te ahitany fahatsaranao halleluia avy fanahy masina eo anatrehan'ilay ray tsy Jesosy ianao no nanokatrany lalako famindrampo lehibe te ahitanao sy ny voninahitrao ary koa ny falebiazanao ka omeko anao izay rehetranao te hideranao avy atsika hatrany voalohany zany izao avy fanahy masina eo anatrehan'ilay ray tsy Jesosy ianao no nanokatrany lalako famindrampo lehibe te ahitanao sy ny voninahitrao ary koa ny falebiazanao omeko anao izay rehetranao te hideranao ireo fonao rehetra lazao hoe te ahitanao ao te ahitanao sy ny voninahitrao ary koa ny falebiazanao omeko anao izay rehetranao te hideranao tsika anao androany anao vavaka izany toky izany hoe te ahitanao misimisy andro amin'ny fanahy masina te hiaona amin'ny fiainana manokana aminao indray zay amintsirany ity aneo ny fahatsaranao aneo ny voninahitrao tompo malalo ka sy indray zay tsirairay avy amintsirany ity fa manantena anao tanteraka zay ianao le fanantena amin'ny voninahitra ianao rery any Jesosy ianao rery amin'ny fanahy masina tsy olona Andriamanitra tsy zavatra tsy maintsy zavatra eritreretiny fanananay fa ianao rery any Jesosy mankasitraka anao indrindra izay halleluia amen
Miarabantsika rehetra indray ny tenako amin'ity maraina ity manona ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitahin'Andriamanitra ho amintsika tsirairay avy na aiza no anarahanao an'ity fanompom-pivavahana mivantana ity amin'izao maraina izao dia mino tanteraka fa ny fanatrehan'Andriamanitra efa eo amintsika ary miasa amintsika tsirairay avy amin'ity androany ity. Any moa dia fotoana natokantsika izay fotoana fanosorana ho antsika tsirairay avy na aiza misy ianao na ny tokantrano na ny anaty fiangonana na aiza misy antsika rehetra androany Andriamanitra dia hikasika ny tsirairay avy ary tondra fiovana goavana ho an'izay rehetra tena nona sy mangetaheta ary mino izay lazain'Andriamanitra. Milohan'ny rosoantsika amin'ny ten'Andriamanitra dia hivavaka isika. Fanamasina misaotra anao izay amin'ny anaran'i Jesosy ny amin'ny tombontsoa anananay amin'ity maraina ity ka ahafahanay mihaino ny teninao. Mangataka aminao izay mba ianao hiteny aminay hamangy ny fonay tsirairay avy ary ame fahazavana ty anatinay tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Resaka mikasika ny fanosorana antsika androany dia ny fanosorana teloelo. Hatrany amin'ny testamenta taloha dia efa be da be ny andinin-tsoratra masina miresaka mikasika ny fanosorana teloelo. Testamenta taloha ka hatraty amin'ny testamenta vaovao. Mety misy moa milaza hoe testamenta taloha zany fa tsy mitombina intsony aty amin'ny testamenta vaovao. Mbola mety verset maromaro anao aty amin'ny testamenta vaovao izay miresaka mikasika an'izany. Faharoa raha miresaka tsika fanosorana teloelo masina dia taddio tsara fa tsy isika no namorona ny hoe andaontsika rangahaka teloelo na haka menaka dia ataontsika fanosorana. Tsy hevitr'olombelona ny resaka fanosorana teloelo fa hevitr'Andriamanitra. Ary Andriamanitra mihitsy no nandidy ny olona nanomboka tamin'i Mosesy ny ampiasan'izay teloelo izay. Misy karazana zavatra anakefatra no afangaro dia avy eo atambatra amin'ny huile d'olive dia io no atao amasinina. Rehefa izay dia ino no antsoina hoe teloelo fanosorana masina. Izany hoe fitingo kely fotsiny izy fa mbola amaky soratra masina tsika rehefa avy eo dia ho hitantsika tsara ilay izy. Satria mba aty am-piandohana tiako tonga dia apetraka hoe tsy sanatria manompo sampy isika na mitady zavatra ampiasapiasaina indray mba inona re zany mety hoe anaovan-javatra tsy any ilay izy fa soratra masina no raisika inotsika ary velomantsika ary noko tanteraka fa ahita vokatra arak'izay lazain'Andriamanitra isika. Dia vakitsika ny Exodosy toko 17.
Exodus toko fahatelopolo manomboka amin'ny andinina faharoa amby roapolo. Exodus toko fahatelopolo manomboka amin'ny andininy faharoa amby roapolo. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. A Jehovah ny teny tamin'i Mosesy ka nanao hoe: maka zava-manitra tsara ho anao, dia miora mitete dimanjato sekely sy avozomanitra atsasak'izany, dia 50 amby roanjato sy veromanitra 50 amby roanjato sy kasia 10 araky ny sekely masina, ary diloilon'oliva erany hina. Dia amboary ho diloilo fanosorana masina izany ho zavatra aroaro, asan'ny mpangaroaro zava-manitra ho diloilo fanosorana masina izany. Arosory amin'izany ny tranon'ilay fionana sy ny fiaran'ny vavolombelona sy ny latabatra mba ny fanaka rehetra momba azy sy ny fanaovan-jiro mba ny fanaka momba azy sy ny alitara fandoroana didikazo manitra ary ny alitara fandoroana ny fanatotra dorana mba ny fanaka rehetra momba azy ary ny tavy sy ny faladiany. Ary amasinina ireo mba ho masina indrindra, ary ho masina izay rehetra manendry azy. Ary hosory Arona sy ny zanany ka masina izy mba ho mpisorona ho ahy. Ary mitenena amin'ny zanak'Israely hoe: ity ho diloilo fanosorana masina ho ahy hatramin'ny taranankareo faramandimy. Eto sain'Andriamanitra dia niteny tamin'i Mosesy ny amin'ny hanamboara ilay diloilo, dia ilay diloilo fanosorana masina. Dia misy zavatra vitsivitsy nasainy natambatra tamin'izy: miora, havozomanitra, veromanitra sy kasi. Mbola tsy hojerentsika amin'ny tsipirina angamba aloha ireo zavatra nakevatra ireo, fa misy heviny daholo ireo anaty baiboly hoe inona ny antony le miora, le havozomanitra, le veromanitra sy ny kasi, fa mbola tsy resantsika zao angamba aloha zay. Fa ireo no atambatra dia miaraka amin'ny diloilon'oliva erany hina ozy izy, dia iny amin'izay no hamasinina mba ho tonga diloilo fanosorana masina. Ohatriny ahoana moa ny fomba hanamasinana le diloilo mba ho tonga n'izy atao hoe masina? Dikany atao hoe masina dia hoe miavaka, voatokana, tsy mitovy amin'ny zavatra hafa. Zany hoe rehefa hamasina iny diloilo iny dia tsy mitovy amin'ny menaka hafa intsony amin'izay, tsy mitovy amin'ny zavatra hafa intsony, fa miavaka, voatokana. Zao no lazaina ny 9:30 hoe ho diloilo masina ho ahy hatramin'ny taranankareo faramandimy. Jerevy tsara, ozy hoe ity ho diloilo fanosorana masina ho ahy ho Andriamanitra, ho ahy hatramin'ny taranankareo faramandimy. Zany hoe diloilo ho an'Andriamanitra, masina ho an'Andriamanitra, voatokana ho an'Andriamanitra. Fotry ny ahoana ny fomba hanamasinana azy mba tonga ny diloilo iny na iny menaka iny hiavaka, tsy hitovy amin'ny menaka hafa rehetra. Fomba hanamasinana azy dia amin'ny alalan'ny vavaka. Entinao amin'ny vavaka ilay izy, rehefa avy eo tsika dia hivavaka. Ho anareo any ampitana ny masina, nareo moa zany mazava ho azy tsy afaka naka le diloilo taty amin'ny fiangonana na teny amin'ny birao ny fiangonana, araka izay toromarika nomeko ny tsirairay avy rehetra hoe samy maka le diloilo efa nohamasinina any amin'ny fiangonana na any amin'ny birao ny fiangonana. Dia anareo nampitana masina moa zany mbola ao anatin'ny confinement tanteraka ianareo, saotrany aty Madagasikara hoe fa déconfinement progressif, dia any aminao ianao fa nantena hoe miomana manokana diloilo oliva, dia ho hamasintsika ilay izy rehefa avy eo. Any amin'ny faran'ity toriteny ity dia hivavaka tsika ary hanositra isika. Dia mino fa androany ahita zavatra lehibe ianao, tsy androany ihany fa manomboka amin'ity androany ity, sy ao anatin'ity anamity ary amin'ny toy ny fiainanao. Fa tena tsy hitovy amin'ny olo-kafa intsony ny fiainanao. Izavatra izay himarika ny fiainanao manomboka eto amin'ity androany ity. Satria ity tsy resaka kilalao fa ho hitanao ao anatin'ilay zavatra ho resahako eo avy amin'ny tenin'Andriamanitra, fa zavatra goavana no afaka hitranga amin'ny fiainantsika tsirairay avy izay mandray sy mino zany. Ka ho iaho hoe ny fomba hanamasinana azy dia amin'ny alalan'ny vavaka. Rehefa masina le diloilo, zany hoe rehefa hamasinina le diloilo, inona no mitranga? Lasa maninona iny diloilo iny? Lasa misinina iny diloilo iny? Ka mahatonga azy tsy mitovy amin'ny menaka hafa rehetra. Satria tsara ny hamantarantsika n'izany. Raha mantsy eritreretintsika fotsiny ohatriny hoe dia menaka kely vavahana kely koa dia maninona? Fa inona no mitranga amin'ilay diloilo?
ka mahatonga le diloilo atsoin'andriamanitra mihitsy ity dia diloilo fanosorana masina hoahy manina personalizen'andriamanitra ohatr' zany izy manina lazainy fa anazy le izy voatokana mba ho azy fa inona no mitranga amin'le diloilo rehefa masinina le izy ny fomba ahafahantsika mamantatra azy dia ny zavatra mitranga tamin'ny olona anankiray rehefa nosorana raha mamakytsika ohatra ny bokyny Samuela voalohany toko 4:12 Samuela voalohany toko 4:12 zay miresaka ny amin'ny nanosorana ny Davida ho mpanjaka satria teo amin'ny zanak'Israely mantsy dia ny olona anankiray rehefa ho mpanjaka na ho mpisorona na ho mpitsara na ino moa zany na mpisorona be ihany koa dia tsy maintsy hosorana tsy afaka manao an'izany asa zany izy na hoe mi-exercer an'le fonction any mipetraka amin'le toerana mpanjaka na mpitarika ratsy voahosotra dika zany misy dika angezabe a ty resaka fanosorana ity fa inona no mitranga rehefa masinina le izy ho Samuela voalohany toko 4:12 ka ny 13:12 ary Samuela nandray nitandroka feny diloilo ka nanositra an'izy io any Davida teo amin'ny rahalahiny ary ny fanahin'i Jehova nilatsaka tamin'ny Davida hatraminy ny andro iny hoy zao rehefa nosorany Samuel Davida tamin'le diloilo dinona zavatra nitranga dia zay ary ny fanahin'i Jehova nilatsaka tamin'ny Davida hatraminy ny andro iny zany hoe manomboka amin'le andro zay anosorana anao dia ny fanahy masina midina aminao midiky zany fa rehefa amasinina ny diloilo dia mitoetra ao anatin'iny Andriamanitra hozina sa ve tsy dia tena tafahoatra loatra afomboa nipetrahan'Andriamanitra anatin'ny menaka mamelahy iteny anao afomboany koa nipetrahan'Andriamanitra ao aminao zasanao ane ka olona vovotany vovoka riverinao vovoka Andriamanitra nary lanitra sy ny tany zao voalaza ny lanitra ny seza fiandrianany ary ny tany ny fitoeratongony ka raha ny tany ny fitoeratongony zasanao ohatrohatry ny ahoana eo anatrehan'ny tany alefasantsina maka baolina basket anakireo na baolina foty dia apetrao ambony tongony apetrao ambony iny ny tongotrao ka raha ianao singan'olona anakireo anatin'ny toko io baolina io tataky ny ahoana ianao ahoana ny petran'Andriamanitra amiko sy aminao fa satria no diovina isika no amasinina tamin'ny rahan'i Jesosy tamin'ny fanamasina sy tamin'ny anarantsika dia afaka mipetraka ao amintsika Andriamanitra zay olona mety maty olona hiverina mivovoka ary natsoin'Andriamanitra mihitsy azy tepolony diso ngeza loatra Andriamanitra nefa afaka koa hitoetra amintsika zay ho diso kely loatra ihany koa dia tahaka izay ihany koa Andriamanitra zao no ny teny no tsara tsy tsika nge nitety tamin'Andriamanitra mipetrahinao ato fa izy no ny teny hoe manamboara nyity diloilo ity fa diloilo ho anay io zany hoe rehefa masintsika io dia hitoetra ao anatin'io Andriamanitra tsy vitany hoe izy no mitoetra ao anatin'io fa izy sy ny heriny satria atsoina hoe diloilo fanosorana io diloilo fanosorana masina Jesosy voalaza ny ten'Andriamanitra fa nosoran'Andriamanitra tamin'ny fanahy sy ny hery asan'ny apôstôly toko 10 andiny 7:30 hoy zay hoe zay nosoran'Andriamanitra tamin'ny fanahy sy ny hery ka nandendena nanao soa nanasitrana sy nanafaka zay rehetra nampahoriana ny herin'ny demonia dika zany zany tsy vitany hoe ny fanahy masina ihany no mitoetra ao anatin'io fa izy sy ny heriny dika zay la tsy mitovy amin'ny diloilo hafa itsolo le diloilo io fa ny herin'Andriamanitra sy Andriamanitra mipetraka ao anatin'io mazava ho azy fa rehefa ao Andriamanitra dia miaraka aminy avokoa ny heriny ny fahaizana zay no mahatonga ny olona anankiray rehefa anao asan'Andriamanitra dia tsy maintsy hosorana izy satria nahoana asan'Andriamanitra lay ataony eno tsara ohatra ny efa mahazatra le menao le teny fa mila azonao tsara asan'Andriamanitra misy ohatra hoe ity asana mpandrafitra ity asana mpanjaitra ity asana mécanicien ity asana pilote ity asana président ity asan'Andriamanitra dika za zany ohatra raha ohatra ka hoe hitondra fiaramanidina dia tsy mécanicien no mitondra an'io fa tsy maintsy pilote raha anjaitra tsy mpahandro sakafo manjaitra an'io fa mpanjaitra raha asan'Andriamanitra dia tsy ny olon-drehetra manao an'io fa tsy maintsy Andriamanitra kanefa mba hatonga an'Andriamanitra afaka hiasa dia omen'Andriamanitra ositra le olona inona atin'izay Andriamanitra manaiky toetra ho aminy sy ny heriny dia lasa mahavita ny vitan'Andriamanitra le olona
satria tokony andriamanitra manao an'le asa fa andriamanitra mifidy an'le olona do zay hosora izy inona dikany hosora aoka am'izay zany amin'iny fotoana izy zany hiditra ao anatin'le olona andriamanitra sy ny heriny mba hahatonga le olona anna capacité divin faiza manao n'andriamanitra tahaka izay koa ny mpanjaka tahaka izay koa ny mpitsara tahaka izay ny mpisorona sarotra be za mitondra vahoaka anarivony atapitrisany amanalina zany tsy mora no mitondra olona mora ny manakina fa sarotra no mitondra olona fa tsy rehefa tsara hoy andriamanitra rehefa hipetraka ho mpanjaka tsy maintsy hosorona omenanao ny fahaizana mitondra zany mahatonga davida laza manao hoe noho ny aminao no mahatonga ny oloko mano ahy tsy hoe satria davida be sandry ary mpiady mahery le olona tena mihoatra lavitra no maramila arivolay tsy voekatra za fotsiny arivolay anga mamety ho isany fa tsy davida tsy mihoatra ny olona roa alina dika zay raha maramila roa alina manafiky any davida dia miverina vovoky davida fa ho ny tena andriamanitra hoe noho ny aminao izy davida no mahatonga ny olona manoa amina milion zanak'israely zay nifaiziny davida fa magaga rehefa miteny davida dia meno azy ny olona ary ny lasa reharehan'ny olona rehetra mihitsy aza davida avy aizany mahatonga an'izany no niositra ao aminy ka tiako azonao hoe amin'ny fotoana masiny io deloelo io tsy mitovy amenakafa-tsony io fa andriamanitra sy ny heriny no mitoetra ao anatiny io andriamanitra sy ny heriny halleloia teboka manaraka inona ka nydikany hoe manositra satria mila avontsika nydikany teny hoe manositra novakitsika exodosy toko fahasivy amby roapolo ka ny andininy fahafito exodosy toko fahasivy amby roapolo ka ny andininy fahafito manampahitanao an'le izy ho anao zay mety manao asan'andriamanitra naiza naiza misy anao zao na itotoerina ny ampitana ny masina tadeo fa tsy vitan'ny fahaizina sy ny ekôly biblika ny asan'andriamanitra manaova ekôly biblika mampirisika anao sady nanao ekôly biblika manana diplômany amin'izany zay tsy tenako anao hoe inona ny diplômako fa manana diplômany amin'izany tsy olona ke misy ma tsy metrehitra to mibandy kely to ny avany anana azafady fa nisy fananganon'andriamanitra atao sy nisy zavatra maro nitranga ataoko anaty fonteny fotsiny zay tiako tenena hoe ho anao zay mety manao asan'andriamanitra mety tsy de tena mahay miteny loatra angamby ianao araky ny fieritreretanao azy mety tsy de tena manana fahaizana mitondra olona be loatra angamby ianao araky ny fieritreretanao azy mety tsy de tena nahita fianarana be koa angamby ianao araky ny fieritreretanao azy raha nde toko ny ampitana masinao mety tsy tena mahay miteny frantsay be ohatry ny frantsay mety tsy mahay miteny anglais be ohatry ny zareo anglisy na amerikana na kanadiana fa mamela hiteny ianao tsy any amin'ny fahaiza miteny ty resaky ty fa raha misy olona tena tsy nahay miteny de mosesy satria voalaza fa begaye mosesy le mbakavaka rehefa miteny le ohatra zany ohatra mitory teny de fa kitsika ao amin'ny sodosy manirina biby ianao an'izany kanefa zany no nyvidin'andriamanitra fosy zany nanao ny vava hitanao rehefa latsaka tamin'ny mosesy ny ositra olo-kafa tanteraka mosesy no zany ny ilainao tsy diplôma fotsiny marina manaovy mianaova ekôly biblika mianara vitanao de ataovy tsara zany fa tsy diplôma fotsiny fa mila ositra ianao ary nyroany ny ositry ny fanamasina hidina aminao amadika anao olo-kafa tanteraka de masay am'izay miaina amin'ny finoana rehefa aveo nova kitsika ny exodosy fa sivy amby roapolo ka ny andeny fahafito eto aloha tsy miresaka hoe ositra ho amin'ny ministera tsy hoe ty ositra ty dia hosorona ho pastera samy hafa mihitsy hoe olona hosorona ho pastera na apôstôly na diakona sy namana fa miresaka ositra zay mameanao kapasité an'andriamanitra de ohatr'izay le izy exodosy toko fahasivy amby roapolo andeny fahafito tahaka ny ahoana zany hoe hosorona ohatrany ahoana atao hoe manositra hoy izy toko fahasivy amby roapolo amin'ny exodosy andeny fahafito ary alao ny diloilo fanosorana dia aidino amin'ny lohany de manosora azy aidino amin'ny lohany tsika rehefa aveo zany rehefa nositra tsy nitratranao no hosoranao raha tsy hoe anga marary nitratranao fa ny lohanao no hosoranao ny boky mpitoroteny tsinona de milaza toko fahasivika ny andeny fahavalo ozao ka ho fotsy mandrakariva ny fitafinao ary aoka tsy ho diso diloelo ny lohanao aoka tsy ho diso diloilo ny lohanao miresaka ositra izy zany do za alaivo le diloilo fanosorana diloilo fanosorana fa tsy menaka rehetra de aidino amin'ny lohany arona de manosora azy
ndika ilay teny hoe manositra eto amin'ny teny hébreu dia hoe mashak, MASHACH, mashak. Ndikany hoe mashak dia manositra, zany hoe ohatra le olona le hitanao le orona reny, alaina menaka dia ahositra dia araikitra, araraka le menaka dia ahositra. Io zany tsy atete ohatra zao fotsiny fa ahositra, araikitra. Inona moa zany ny araikitra aminao? Menaka ve ny araikitra aminao? Efa hitantsika teo fa amin'ny fotoana amasina le deloilo ka hosorana amin'inao araraka aminao le deloilo ohatra ny tao tamin'ny Davida. Amin'ny fotoana miraraka aminao le deloilo, dia inona zany ny zavatra lasa miraikitra aminao ohatra ny menaka miraikitra amin'ny vatany? Tsy inona fa Andriamanitra sy ny heriny. Zany hoe lasa ohatra ny menaka miraikitra amin'ny vatanao, miraikitra aminao, miara-mandeha aminao. Efa misy fotoana ve ianao niotra, ohatra hoe niorin'olona tao an-trano, ohatra fa mety folaka ny tongotrao, na mety hoe niotra mihitsy ianao fa mety vizana ohatra, dia matetika rehefa miotra ianao ohatra sy tonga dia misasa fa endasana elaela aloha le menaka hijanona amin'ny vatanao, anao ny asany. Dia mihoatra lavitra noho izany, amin'ny fotoana koa hosorana ianao, dia Andriamanitra miraikitra aminao, izy sy ny heriny. Dia rehefa avy eo amin'iny amin'izay anomboka hiasa eo aminao Andriamanitra. Raha vita ny menaka tsotra manome tiako tanjaka ho an'ny olona iray izay orona, manao ana lavitra Andriamanitra. Rehefa miraikitra aminao Andriamanitra, tsy mivoaka sy miditra izy fa mitoetra ao aminao. Mivadika olo-kafa tanteraka ianao, mivadika olo-kafa tanteraka ianao. Ka androany aoka tsy ho disy deloilo ny lohanao, satria hidina aminao Andriamanitra sy ny heriny. Andriamanitra sy ny heriny. Tadio eto dia miresaka izy mikasika ny fanosorana any Arona sy ny zanany. Tsy izy Arona fa mpisorona ao an'Andriamanitra. Tozinao ka zany tsy pasteraka hoe hosorany. Ny boky ny Petera voalohany toko 2, Petera voalohany toko 2. Mino fa anampy antsika rehetra fanazavana izao mba atonga izay mety fisalasalana rehetra hiala natsika fa mba hazava tsara ny zavatra ataontsika. Petera voalohany toko 2 ka ny andinin'ny 7 novakitsika sy ny andinin'ny 10. Hoy izy: fa ianareo kosa dia taranaka voafidy, fanjaka mpisorona, firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany, mba ilazanareo ny atsara ilay nantsoanareo hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Dia ianareo izay tsy firenena akory fahiny, fa ankehitriny efa olon'Andriamanitra, izay tsy namindrana fo fa ankehitriny efa namindrana fo. Isika izay jentlisy, isika izay tsy mpisorona akory, satria ny mpisorona tsy ny olona rehetra na dia teo amin'ny Israely azy no afaka atao mpisorona, fa tsy maintsy avy amin'ny taranaka Arona na ny taranaka Levy, izay ihany no afaka miditra ho mpisorona. Isika nefa sady taranaka Arona tsy taranaka Levy. Raha sendra ny taranao misoran'Andriamanitra, fa tsy any amin'izany intsony nefa le izy eto, fa izy hoe isika izao rehefa nateraka indray tonga zanak'Andriamanitra, lasa fanjaka mpisorona isika. Zany itsika ndray zao lasa mpisorona ao an'Andriamanitra, mpanao fanompoam-bavahana eo anatrehan'Andriamanitra. Isika ny tempolony ary isika koa ny mpisorona, afaka miresaka mivantana amin'Andriamanitra. Taloha dia ny mpisorona sy ny mpanjaka, ny tisteo, ny mpaminany, ny mpitsara, reny ihany no karazan'olona afaka miresaka mivantana amin'Andriamanitra. Fa n'olo-kafa rehetra tsy afaka. Ankehitriny isika efa tonga mpisorona ary afaka miresaka mivantana amin'Andriamanitra. Sady tsy vita an'izany, azo hosorana koa zany tsika, andray ny heriny sy ny fanahiny. Alleluia. Andray le fahaiza-manao avy amin'Andriamanitra. Io ositro no entinao manompo, ahafahanao manao izay asehan'ny fanahy masina ataonao. Tadio tsara fa tsisy nininona ho ataonao n'Andriamanitra ka hoeken'Andriamanitra na hoe accepten'Andriamanitra raha tsy hamasiny ny fanahy masina. Ahoana ny fomba namasina ny fanahy masina antsika? Amin'ny alalany ositra. Faharoa, rehefa manompo ny tompontsika sy mandeha amin'ny loby antsika fotsiny, fa mandeha amin'ny fitarihan'ny fanahy, mitena ao ambany ositra. Ohatra zao ataoko aminao zao, mitory miaraka amin'ny fanahy masina, mitory ao ambany fitarihan'ny fanahy, ao anatin'ny ositry ny fanahy masina, amin'ny alalany ositry ny fanahy masina, mba hakasika anao sy hovany ny fiainanao amin'ny lalan'ny teny tahaka an'izao. Halleluja. Ny ositra no mahatonga ny zavatra ataontsika ho ekeno anatrehan'Andriamanitra. Tamin'ny testamenta taloha nge, ndray atsidiko kely fotsiny, ny mpisorana rehefa hosorana dia tsy lohany ihany ny andrarahana menaka, fa hosorana koa ny sofiny ankavanana.
dia hosorona koa ny akibe tany ny akavanana dia hosorona koa ny akibe tongo ny akavanana inona dolo ny dikan'izany sofina egal fandrenesana tanina egal service fanompoana tongotra egal iraka zany hoe mba hatonga anao afaka eno ny tompo afaka miservira araka ny tokony izy sy afaka mandeha amin'izay ny rahananao sy ara-mandeha amin'andriamanitra ary tonga masompananao ahiratra mila ositra ianao azay ny antony fanosorana androany amadika anao olo-kafa tanteraka amin'izay mba tsy anao ntsony le hoe andriamanitra o inana ataoko dia misangodina foana herinandro tsy mahita décision raisina mihitsy leo be tsy takotsony zay atao teranga tonga dia lefa am'izao fotsiny tsotra zany ntsony ianao fa manomboka eto ianao aheny feo anao vaoriana hoe ity ny lalana ka izory tsy karazan'ny olona maka décision avy amin'ny zavatra hita sy ny zavatra eno ianao zay mety halatsaka anao anatin'ny fandritra fa eno ny fanamasina amin'izay anao satria rehefa milatsaka aminao ny osy dia omena anao ny sofina mandray azy omenao ny tanina afaka tena miservira ary rehefa irahanao dia afaka mahavokatra afaka mana impacte sy influence ianao any amin'izay ny raha ny tompo anao satria ny fanahy sy ny heriny miaraka aminao ka rehefa miresakytsika zany hoe ositra ny zavatra mila avitsika dia midina amintsika ny fanan'andriamanitra sy ny herin'andriamanitra pedabe ny zavatra ateraka izay tsika moa androany a sy ty fidirana anankiray ty ihany fa izy dirina maromaro mandraparivony andro dia ho alefako tsy kelikely aminao eto izy fa nde tsika amin'ity androany ty zao marainy zao a dia resaka ny amin'ny hoe ny ositra le mitondra ny herin'andriamanitra inona ny zavatra mitranga rehefa milatsaka aminao ny herin'andriamanitra zay hoentiny ty ositra ity asan'ny apôstôly toko voalohany zay haitsika tsara asan'ny apôstôly toko voalohany zay fahitsika tsara ka ny andiny ny fahavalo asan'ny apôstôly toko voalohany andiny ny fahavalo zao nolazainy fa azo hery anareo amin'ny latsahany fanamasina aminareo dino no mitranga ary hovavolombeloko any Jerosalema sy eran-Jodia sy Samaria ary hatrany amin'ny farany tany ao izy rehefa milatsaka aminao ny fanamasina ozy izy satria rehefa hosorona ianao dia midina aminao ny fanamasina sy ny heriny dia ozy azo hery anareo amin'ny latsahany fanamasina aminareo dinona ny zavatra mitranga dia ozy hoe hovavolombelona itsy sy tena dia ho mpitoroteny non hovavolombelona hovavolombelona inona dikany hoe vavolombelona olona mpitondra profo manana profo tonga amin'le fomba fitenina hoe tsy mitory tsisy profo afaka misy profo amin'izay amin'ny fiainanao fa velona Jesosy manasitrana Jesosy mita Jesosy manao fagagana Jesosy mamerina milona Jesosy manandratra Jesosy mitondra accélération Jesosy mamerina zay zavatra potika amin'ny tena tokony toerana Jesosy mahatonga fitaina miapapo anao fiainanao Andriamanitra zany hoe io herin'Andriamanitra io manome anao profo amin'ny lafiny rehetra zao fiteniny sasany raha tena bivavaka dia mba voe mba ho hitana e misy anabavy zay tao am-piangonana zay nanambady izy ohatra somary manahirana kely le tantara kanefa le témoignage ny tena tiako atongavana nanambady izy dia nagaga tsy nety nitoe jaza mihitsy izy dia rehefa nandeha ny fotoana nandeha teny ny fotoana dia somary naditra le vadiny zany hoe tafaraka taman'olo-kafa ary niteraka le olo-kafa zay niarahany dia nyteny zavatra nampalelo lasa ohatrany hoe le vehivavy tany ambadika zay ravivavy zany rehefa niteraka lasa io ndray nindraindray ny fianakaviany le lehilahy dia lasa le tena vadiny tsy nyrahara intsony lasa ohatrany hoe iny dia farany zao mihitsy ny tenely le rahavavy hoe fa iza le nareo e ngamo nareo tsy mitory tsisy profo ndray zay mihitsy ny vava le rahavavy ohatrany natsiaro rehefa tonga daty amiko izy nyresaka ohatrany natsiaro voadona tanaty fanahiko aho ozaky ndo tsika hivavaka ho porofotsika aminy tokoa fa tsy mitory tsisy profo-tsika vavaka ao azy aho tany an-trano nandeha ny fotoana ndray asabotsy alina amin'izay nomeny tompo tena ny araka tamin'ny fahitana dia zao ny tenen'ny tompo raha pitso anao mivavaka azy ao mason'ny olona rehetra dia lazao amin'izay izy fa hiteraka dia tamin'ny fotoana miracle spécial zany hoe ny fotoana miracle spécial isaky ny alady ariva ao am-piangonana dia natsoko izy hoe raha vavianina avianao aty aloha dia natsoko teny aloha izy dia nivavaka azy atoy za mantsy azy zao ny tenin'ny tompo afaka sy volona amin'izay anao mitrotro zaza dia nivavaka ao azy nandeha ny fotoana fotorina zay bevoky izy nakansaritsara mihitsy rehefa ngezangeza nkibona ozy izy tsy mitory tsisy profo zahay teraka izy ihany
mahafatifaty kely ny zanany nanginao azy mivavany sasany hitanao amin'ny fotoana midina aminao ny herin'Andriamanitra ho izay azo hoera anareo amin'ny latsahan'ny fanamasina dia tsy maintsy manana profo ianao porofona amin'ny fiainanao io isika tsy miresaka hoe olona tsisy fanamasina dia hoe miasa riam-badiky dia manambola bena manambady mananjanaka rehetra tsy anjanaka ny olona rehetra afaka manana an'izany na dia tsisy fanamasina azy fa eto ny zavatra mitranga dia izao le zavatra hitranga dia zavatra surnaturel satria raha zavatra vitanao fotsiny amaha olonanao ino moa ny ilanao fanamasina amin'izany zany fa eto matoa izy miteny hoe ovavolombelona anareo le zavatra profo hitranga eto zany dia profo le zavatra surnaturel ohatra ao anatin'izao déconfinement progressif na hoe fahafahana manomboka mivoaka tsy kelikely zao mety be da be ny zavatra tsy nety tao anatin'le confinement teo kady tsy nety mety tsy haiko tokony atao mariazy ohatra ianao dia nijanona tampoka ny mariazy nefa efa tena be da be efa naloa zao efa voavidiny zao efa fanasana efa vita voatery lasa miimprime vaovao ndray ve za mety be da be zavatra mikorotana tsy haiko mety misy zavatra maro mety manana entana ny tamatavy ianao dia midy taon'le izy dia zao ndray anao voamoaka dia be da be ny olana ateraka izany mety be da be mihitsy ny zavatra mety amitranga amin'ny kafa mety hoetiny amin'ny lohany zavatra io nangaty taontsika an'izao taontsika an'izao fa eto amin'izay ny ilanao ny hery ny fanamasina ahatonga anao tsy hitovy amin'ny sasany satria na mety samy azo vokatra azy le anao surnaturel anao mitranga profo ny fanamasina midiny ao aminao no tsara rehefa tena inonao izy ka ilainao dia mitranga aminao fa rehefa tsy dia ilainao le izy tsy hitranga aminao zany fa mila mino ianao azo hery ianareo dia vavolombeloko aiza ao jerosalema voalohany dia ao an-tranonao izy zavatra hitranga ny faritra misy anao ny tanàna misy anao ny orinasanao le tontolo le manodidina anao zany nisy fiarany contact anao ny ao an-trano na ny any am-piasana na amin'izay toerana misy anao ozy hoe ao no manomboka ny profo voalohany no za zany tsy afaka handray hery ny fanamasina ianao ka tsisy nininona mitranga tsy possible zany tsisy olona doran courant ka tsy naninona tsy possible zany courant kely 220 volt ary mandoro anao efa bitabitaka ohatriny ahoana ianao maika fa ny herin'Andriamanitra zay nahazo zavatra rehetra zao amin'ny fotoana midina eo tsy maintsy misy profo entiny eo amin'ny fiainanao tamin'ny fotoana raha maka ny boky ny asan'ny apôstôly tsika rehefa nitory-teniny apôstôly dia zao voalaza ten'Andriamanitra hoe ary tamin'ny hery be no nitoriny zareo ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty tamin'ny hery lehibe no nitoriny ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty dia zao nytoy ary fahasoavana be no teo amin'izy rehetra fahasoavana be no teo amin'izy rehetra dia zao voalaza ny baiboly tsy nisy olona teo na dia anankiray azy tsy nanana ny tsy ampy zay nila kely izy dia nahazo ny kely tedavina zay nila be dia nahazo ny be ny tedavina dika zay zany ny any na nisy fefisisy ny any limité ny fiasan'Andriamanitra dia le olona sisa raha tia kelikely ty ny tedaviny dia mitranga izy raha tia ngezangeza ty ny tedaviny dia mitranga izy ohatra ny tamin'ny andro ny latsahany mana avy any an-danitra raha olona fianakaviana ataoko hoe olona efatra izy ao an-trano dia zay lanin'izy efatra ihany ny alainy raha olona folo izy ao an-trano dia zay lanin'izy folo ihany ny alainy raha olona telopolo izy mindray trano dia zay lanin'izy telopolo dika zay arakarak'izay ilainao arakarak'izay irinao disponible ny herin'Andriamanitra sy ny fahasoavina exact ohatra zany hitranga mamelahy teny ianao tsy le ilainao ny tsisy fa hoe atraiza ny zakanao fa ny fanamasina amin'ny fotoana midina tsy maintsy misy profony tsy voatery resaka materiel tsy voatery vola fotsiny fa milafinjavatrafa rehetra zay mety ilainao ozy hoe nareo ny vavolombeloko vavolombelona dikany hoe vavolombelona dia olona nahita maso olona nandreky olona miaina ao anatin'le zavatra dikan'izay afaka amin'izay anao manomboka eto hiaina hoe tena oa tsy napozika ohatra zany le miaraka amin'ny tompo tsy napozika ohatra n'izany tamin'ny herin'androany ariva dia nyresaka mikasika ny herin'Andriamanitra be da be tena be da be ny fijoroana vavolombelona tonga ty amiko ny olona miresaka ny olona manoratra tena be da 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 be hatramin'ny resaka famindran-karena olona ny apetan-dranomasina any tonga dia misy moa hoe reto omena ianao tsodro zao tozy ny olona fa manina zay fotsiny
hatramin'ny zavatra kely indrindry ka hatramin'ny zavatra etretina hoe goavana ozy le ankizy anankiray zay jovavolombelona hoe za ozy izy rehefa iantso fianakaviako any a Madagasikara dia zay vao mampiditra crédit dia efa elabe ozy izy tsy niantso fa tokony iantso amin'izay ozy izy dia tia ny zavatra nitranga amin'ny fotoana ozy izy andeha iantso dia nisy SMS tonga tao anaty telefonako hoe créditenao zany no comptenao ozy izy 30 €. Za ozy izy tsy nandefa hoe tsy nanao alitanao le ohatry ny raha tia Madagasikara zany dia manao demande mampiditra vola anatin'ny mampiditra crédit zany ianao fa melohany antsoko ozy izy dia tonga ny crédit zavatra ohatry ny tsotra zany dia nandeha kelinay leo aka te aminazy anankiray indray anabaivana anankiray indray za ozy izy tsy nanaraka tamin'ny Alahady arivo fa nitalentena ato amin'ny Facebook eo anao izay mbola tsy nanaraka dia averen'inona le tamin'ny Alahady arivo dia nianao ozy izy vao tapitra enoko izy ka nivavaka ny zavatra ozy izy niandrasako tamin'ny tompo asa tonga dia nisy niantso ao ozy izy hoe ahoana fa zay ohatsy izy mpanao sakafo ny asanay dia nisy contrat nomeny raikitra le izy tsy zay ozy izy rendrasako tamin'ny tompo fa misy asa hafa mihitsy zay efa ela ozy izy niantsika izy fa tsy nentiny valy fa bon zay aloha zany azoko dia misaotra betsaka indrindra vao tapitra resaka hoe afaka fotoana vitsy izy namerina noratra indray niantso andray le olona vao teo izy izy ny amin'ilay asa tena ny andrasako hatramin'izay fa rehefa avy eo amin'ny efatra makany ako tanao avotoana miatsika ny herin'Andriamanitra raha lanankiray nyjovavolombelona fosy ny olona rehetra mikaikaika daholo izy fa tsisy marché ao anatin'ity fa après le toriteny hoe hiatsika aminao ny herin'Andriamanitra nazo contrat na $600,000 zay hitanao rehefa miatsika ny herin'Andriamanitra tsy takatry ny saina ny zavatra mitranga tsy takatry ny saina ny zavatra mitranga hatramin'ny resaka fanasitranana hatramin'ny resaka fanafahana olona anankiray nyjovavolombelona ihany koa isan-kalina ozy izy izy mianaka miara-matory le raha-matory sy ny zanany zany rehefa amin'ny alina izy dia misy mibaty io fandrina io manozongozona tena mampijaly mihitsy dia nandray azy izy zay namperaka hoe ndotsika toriry amin'ny canapé dia io canapé io misy mibata manovitrovotra fa tena tsisy ahita tory tena mijaly mafy mihitsy izy mianaka dia tonga le fotoana tamin'ny Alahady arivo resaka vavaka sy ny herin'Andriamanitra eny dia nisy délivrance atao anatiny eny vita ny vavaka nandeha ny alina voalohany tsisy ninina nitranga ntsony isan-kalina tapitra tamin'iny alina iny tsisy tsony rehefa mifo zay maraina ozy izy dia nanamafa trano dia nahita fatina tarondro ngeza be mihitsy tao amin'ny dosy izy teo vao tonga saina hoe ity zany le biby nampiasain'ny fanahy maloto andravany tato satria mamelahy tena anao ny devoly na ny mpamosavy rehefa misavy anao dia matetika izy mampiasa biby ohatra voalavo ohatra lalitra amin'ny karazam-be dabeka zay mahatonga anao rehefa ohatra misy fanahy maloto manafika dia manofo bibilava ianao manofo voay ianao manofo tontolo ny omby ianao satria reny biby reny dia tsy ny biby le biby hitanao kory hoe misy devoly fa manambara zavatra zany après an'le maty le tarondro be nitsahatra daholo ny zavatra rehetra tahaka zany olona tany am-Piadan-Dranomasina koa isaky ny amin'ny ray maraina ozy izy tsy mety mahita toro zay fa misy olona mandehandeha amin'ny tafo io na ohatra misy mitorabata na misy olona tena mikaraikaraky herany trano dia tatra izy avy eo mivavaka rehefa mivavaka izy dia misy olona manaloka mampatahotra anako na andritra ny fotoana nahatra ohatra zany foana isan-kalina rehefa amin'ny ray maraina tsy diso fa tao arinan'le vavaka tsisy nandehandeha ntsony tany amin'ny alina tany amin'ny tafotrano e arino nitranga nitsahatra le aloka mampatahotra azy be da be raha tantaraiko eto tsy ampy ny fotoana fa aloha tsika resaka ositra fa mahery vaika ny fiasan'ny ty herin'Andriamanitra ty mameanao porofo amin'ny fiainanao isan'andro fa velon'Andriamanitra ozy azo hery anareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina satria rehefa hosorona ianao dia ny fanahy sy ny heriny no midina aminao fahasoavana be ny eo aminao afaka manina zay ilainao amin'izay ianao afaka ho ah ozinao ka na dia zao raha ve ny ilaiko possible zany dia mbola afaka mitranga ve le ohatrao possible zany zay no mahandriamanitra n'Andriamanitra ozy zany Andriamanitra ny nofo rehetra momy zava-mahagaga zay tsy haiko va faharoa rehefa milatsaka ny herin'Andriamanitra afaka midomina fahavalo ianao salamo fahenina amby enimpolo ka ny andininy fahatelo salamo fahenina amby enimpolo ka ny andininy fahatelo hitaketo ny fahavalonao hipara rehetra amin'izay reo ny hevitra ny tena no hoy zavatra sozao ao arinany ty vavaka ty Andriamanitra andefa fitsarana ametraka amin'izay ny justisy ho anao
amaly faty eo amin'ny toeranao andriamanitra zao voalaza baiboly zava-marina amin'andriamanitra ny amaly fampahoriana zay mampahory anareo zava-marina amin'andriamanitra Isaia 4:7 zao lazainy lazao amin'andriamanitra hoe endre matahotra ny asanao ny fahalebiazany herinao no ikoizany fahavalonao anao ny fahalebiazany herinao no ikoizany fahavalonao anao dika zay amin'ny fotoana mietsika eo amintsika ny herin'andriamanitra tsy maintsy mikisaka ny fahavalo rehetra zay no mahatonga ny fahavalo mangovotra matahotra ozy ny teny David zay hoe mbola tsy miady akory David dia efa mivoaka vo amin'ny trano fiereny na toerana fiereny ny fahavalo mivoaka mingovotra sy amitahotra izy ozy izy miororatra amin'ny tendimbohatra hatramin'ny ranomasina amin'ny fotoana mietsika ny herin'andriamanitra toy zay mangovotra ny fahavalo matahotra androany koa zay herin'andriamanitra zay ilatsaka aminao atonga ny fahavalonao hiparitaka amin'izay hikisaka amin'izay ninina mpahory anao tapitreto ny noforatsinao manomboka androany ianao mpanofiratsy ninina anarale nofiratsy zavatra mamenatra saratsy rehetrarehetra tapitra androany zany ninina fatora ny fahavalo tamin'ny fiainanao na voafatry tenao na voafatry rianao ninina mangejanao ka mbola irinao koa no afaka ampoanao ny herin'andriamanitra androany fa ny fahalebiazany heriny no mahatonga ny fahavalo hikisaka aminao androany ao no Jesosy ao amin'ny Luka 10 ka ny andininy 7:20 zao lazainy ozy hoe indro efa nomeko fahefana anitsaka ny menarana sy ny maingo sy andraisy ny hery rehetra anana ny fahavalo ianareo ka tsisy ampaninina anareo akory dika le hery anana fahavalo dikany amin'ny teny grika dia hoe ny fahaiza-manao ny fahavalo rehetra ninina zany fahaiza-mpamosavy na ny safony lohanao ka nitsana dolo ny volonao na nanomboka ny zavatra misy ola anaty lohanao any na ny safony ny akanjonao ka nomboka teo nao lasa marara na maheno zavatra mavesitra mitaingina misoroka ao sy amin'ny vatanao na namsavin'ny olona antsenanao nanomboka teo lasa tsisy clientsony verivery ravarava ho azy daholo ny zavatra rehetra ninina mety fahaizany demony rehetra zay mety nisy fiatraika misy tamin'ny fiainanao na nakorotana fiainatokatranonao ny asanao meme hatramin'ny fanompony sasa mihitsy azy angabo androany ozy omeko fahefany ianareo omeko fahefana amin'ny teny grika izy dia omeko hery ianareo hery sy fahefana resanao exousia sady hery ny fahefana zany hoe omena hery ianao anina autorité amin'izay anitsaka amin'izay ny maingo sy ny menarana ka ninina nampahorian'ny fahavalo tapitra androany zany ary amin'ny hoavy rehetra tsisy fahavalo sa hikitikitika anao zany faritra mena ho an'ny fahavalo ianao misangoloza izy raha ianao ny eritreretiny okitiana fa na tsy amala azy ianao niosy tao aminao hiady ho anao ny dilo ilo amin'ny lohanao ny tena eo amin'ny toeranao ary andipaka ny fahavalo tsy eo alohanao ao resy izy ny salamy 8:20 ozy efa neta Davida mpanomboka va ianao fa ny diloloko masina na nisorako azy ozy ny raha tsy fanahy tsy avelako ampahory azy ary ingako eo alohan'ny tavany fahavalony dika zay na tsy amaly ary Davida Andriamanitra mihitsy ny hiady mba ho azy Andriamanitra ny andripaka ny fahavalony tsy indray mandeha tsy indro anao mahita an'izany tao amin'ny tantaran'ny zanak'Israely tsy mila miady ny Israely fo zany nataonao raha fotsiny izao mira tsara Jehovah ary manak'izay mifamindrampolo voanira zanak'Israely dia Andriamanitra nampifanaritaka ny fahavalo dia ny famono toerana izy rehetra nisy taona koa ny amin'ny boky Isaia anao mahita natahotra ny mpanjaka tamin'izany dozy hoe aza mandeha manompo samy fa mety matahorin'Andriamanitra dia nivavaka tamin'Andriamanitra eo ny alina niny any dia nandeha fanjely Andriamanitra olona manalinaliny no maty ndray alina tany amin'ny camp ny fahavalo na dia tsy miady azy ianao Jehovah miady ho anao zany ny zavatra mitranga amin'ny fotoana milatsaka ny ositra ka androany ninina asan'ny demony amin'ny fiainanao na toko tsy aretina ary lay izy fa tsy fantatra hoe inona le mahazo anao androany Andriamanitra miadaka justisy amaly fato anao ary ampandresy anao amin'ny anaran'i Jesosy fahatelo tsy haiko na mbola tonga ny amin'ny teboka fahefatsika satria mandeha be ny fotoana fa ny fotoana milatsaka ny herin'Andriamanitra dia io herin'Andriamanitra io no manetsika ny zavatra rehetra amin'izay averiko fandroany io herin'Andriamanitra io no manetsika ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainanao dova kitsika ny Ezekiela toko 7:30
Ezekela toko fafito amin'ny telopolo mety efa maro aminareo no mahay an'le tantara fa raiso ny tenin'ny tompo anao dia minoy ianao fa tonga ny fotoananao. Halleloja. Hoy izy izao lazain'i Jehova tompo. Ezekela toko fafito amin'ny telopolo andiny fahadimy. Izao lazain'i Jehova tompo amin'reto taolana ireto indro asiako fofinaina anareo ka ho velona. Le taolana reto taolana tena maina ndeo vakitsikena andiny fahenina ary asiako ozitra ianareo ka hampandriko nofo ary hosaronako hoditra ianareo ary asiako fofinaina anareo ka ho velona dia ho fantanareo fa izany Jehova. Dia naminany aho arak'izay efa nandidina ary noho ny efa naminany aho dia inzany nisy feo ary ndreo nietsiketsika sady nifanantona ny taolana samy nanantona ny taolana namany avy ary hitako fa indro naniry ozatra sy nofo ary sarina hoditra izy nefa tsy mbola nisy fofinaina tao aminy. Ary izy tamiko mamina niny amin'ny fofinaina eny mamina iny amin'ny zanak'olona ka ataovy hoe amin'ny fofinaina hoe zao lazain'i Jehova tompo manatona avy amin'ny rivotra efatra ny fofinaina ka tsofo ireo vovona voavonireo mba ho velona izy. Dia naminany aho arak'izay efa nandidinao ka dia nidirany fofinaina ireo ka velona dia nijoro tamin'ny tongony izy marobe dia marobe tokoa. Atreo aloha ity taolana ity dia voalaza fa taolana tena maina dia maina ary miparitaka tsy fantatra ntsony hoe ity karandohana izy dia ity tanana izy dia ity tongotra izy dia ity mojana izy ity ratsa tanana izy dia ity ratsa tongotra izy fa taolam-paty le eo tsy anankiray nefa fa be da be. Dozy izy hoy Andriamanitra tamin'ny Ezekely mamina ny amin'ny fofinaina. Izy moa ny fofinaina ny fanamasina. Izy fofinaina isy fofinaina hitsoka aminareo dia niry nofo sozatra ianareo ary niry hoditra hisoditra anareo anareo. Dia rehefa nietsika le fofinaina ny fofon'Andriamanitra voalaza amin'ny bokin'ny Exodosy dia tsy inona fa ny fanan'Andriamanitra zay koa voalaza amin'ny bokin'ny Job. Ny fofon'Andriamanitra dia tsy inona fa ny fanan'Andriamanitra zany hoe amin'ny fotoana mietsika ny fanamasina azadino fa rehefa milasaka ny ositra dia midina aminao ny fanahany sy ny heriny. Dika izay amin'ny fotoana mietsika ny fanan'Andriamanitra le zavatra efa tsy nieritreretinao intsony mbola afaka hietsika tahaka ny taola maina. Tsy fantatra ntsony aizy ny atambatra amin'ity resaka ity tsy hitantsony fa misavoritaka ny zavatra rehetra. Tsy hitanao ntsony ahoana hitondrako an'ity tokantrano ity na ty asako ity na ty fidiram-bolako ity na ty fanompoko ity fotany tsisy mandeha amin'ny loany maina. Pression nefa mebetsaka vavan'olona koa mebetsaka na ianao koa aza sahirana inona ny ataoko malohana zao zavatra tsy hitako sozy anaovana azy zao. Mety very fanantenana ianao mahatsiaro paralysé ny situation misy anao ianao tsy tafavoaka tsy tafaetsika mbola misy solution ve ao anatin'izany mbola misy ozy maminany amin'ny fofinaina dia rehefa naminana azy izy arak'izay nandidina dia nandraky dia nifanantona ny taolana araky ny namany avy tena ohatry ny film zany ohatry ny hoe kio dia sasa megna dia sasa tana dia mitambatra mitambana dia misy nofo dia misy ozatra dia misy ody zongo dia tonga dia mitsangana jahoa dia olona anankiray mpazonao an-tsaina ve zany fa na ianao olombelona io ary mampitambatra an'izany mbola ela vao vita. Ny mampitambatra taolana mety vita miaraka amin'ny visy ny taroby fa ny mampaniry nofo sozatra ary manisy oditra anarinazy resaka afa. Dia tahaka izay ihany koa mety misy zavatra ho vitanao fa misy zavatra tsy ho vitanao mihitsy. Fa ny fanamasina dia ny fofon'Andriamanitra rehefa hitsoka androany amin'ny lalan'ity début ity nisotry ny fanamasina hetsika dia hita zavatra tsy nieritreretinao possible ianao hitanga amin'ny fiainanao. Tsy hisy tagina ntsony ny zavatra rehetra. Io zavatra eritreretinao tsy mety mietsika ary tsy mandroso eo. Tsy hitanao ntsony tapitra fiainanao Tananarivo, fiainanao Madagasikara, fiainanao Paris, fiainanao Allemagne. Dia tezinao daholo ary atsonao daholo ty rehetrarehetra ty fa ohatrany tsisy mibozy hozy izy fiteneny tsisy mietsika ny zavatra rehetra. Fa androany ny fanamasina dia hirotsaka aminao anetsika ny zavatra rehetra amin'izay dia hivanaky ianao hoe tena ohatrany tsy namposika mbola possible ohatr'izao le izy satria izay ny fanamasina rehefa miasa. Ozonao ka inge fahitany Ezekely fa tsy dia tena hoe anina loatra e. Andova kitsikena andiny faraky ambin'ny folo Ezekely efa fito amby telopolo zao lazainy dia hoy izy tamiko ry zanak'olona ireto taolana ireto dia ny taranak'Israely rehetra. Tena Andriamanitra io fiainana ireo zavatra rehetra misavoritaka miparitaka ireo tsisy raisiny intsony do zay Israely zasy anao ny tiany resaha. Indreo izy manao hoe maina ny taolanay levona ny fanantenanay fongotra izahay
tanao zany ohatra ny zao vaninandro enatsika zao mikaikaika daholo ny olona tena maina mihitsy ranga tena tsisy ninona zao tena natsony ranga ahoana mifandehany am'izao satria tadio tsara fa après an'izao confinement zao tsy maintsy automatique tsy maintsy misy ny crise économique après crise économique tsy maintsy misy koa ny crise sociale ny crise sociale tsy maintsy miteraka ndraiky crise politique suite logique ny zavatra daony zany rehetrarehetra zany tsy maintsy mandeha automatique zany automatique zany zavatra zany tsy voatery ho moramora ho amin'ny fanjakana ny anarina nytorongeza be ohatra fotsiny atao koatra ny hermady zay mampiditra 4 milliards ao anatin'ray volana resaka tourisme eto amintsika 4 milliards resaka transport eto amintsika 4 milliards resaka fanondrananentana 4 milliards vola be ngeny miara mikorotana am'izao fotoana zao ary tsy vita vola fotsiny fa vola egalina olona koa fiainan'olona maro ary be da be mety mikaikaika hoe tena tsisy azo atena natsony rangaha fo zay lazao am'ireo milaza fa mainy reo sady tsisy azo atenain'ireo lazao am'zareo ozy izy dremanitra ozy amin'ny andiny faharoambin'ny folo ko maminanika ataovy aminy hoe zao lazainy jehovah tompo indro ry oloko izao anokatra ny fasanareo ka mpiakariko avy amin'ny fasanareo ianareo hoentiko any amin'ny taniny Israely dia ho fantatrareo fa izao ny Jehovah raha manokatra ny fasanareo aho ry oloko ka mpiakatrareo hiala amin'ny fasanareo. Halleluja. Toy izay ataoko anatinareo ny fanahiko ho velona ianareo ary amponeniko any amin'ny tanareo ianareo ka dia ho fantatrareo fa izao ny Jehovah zay efa niteny no efa natateraka izany ho Jehovah. Tanao zany ny fasana tompoko ny olona maty tsy mivoaka amin'ny fasana zany fa tsy maintsy mivelona manokatra ny fasana. Dika zay zany raha mahatsiarinao tena midy tsy tafavoaka tsony. Ohatry ny compte ny adiny tanteraka amin'ny fiarahamonina mikasika anao. Andriamanitra avoakako avy ao ianao. Ho fitalanjonan'ny olona ny fiainao satria na rovinina misy maty mitsangana tsy maintsy mivanaka ny velona rehetra. Dia tahaka izay ihany koa io fiainao zay tsy mba nieritreretiny io hoe isy alalana izy zavatra hitranga ozy Andriamanitra za mihitsy ny amoaka azy avy ao. Apety ny zavatra rehetra. Na ara-pitiavana io, na ara-panahy io, na fanompony io, na ara-bola io, na fahasalamana io, minohay ianao fa Andriamanitra rehefa miteny dia matateraka izay lazany. Zany no fiasan'ny ositra rehefa midina eo amintsika. Ndeo faranako amin'ny tena ankiray ty angamba satria ny fotoanantsika mandeha dia mandeha. Raha mamaky ny boky ny Genesis toko 3 ianao ka ny andininy 7. Genesis toko 3 ozy ny andiny 7. Ary aniry tsilo sy hery ho anao izy ary hoaninao ny anana famboly. 9. Ny atsembohan'ny tavanao no azahoanao hanina mandrapiverinao amin'ny tany fa tany nanalana anao fa vovoka ianao ary iverinao amin'ny vovoka indray ianao. Rehefa nidiran'ny ota i Damaseva dia tia ny zavatra nitranga ozy aniry tsilo sy hery ho anao ny tany dia ho anao ny anana famboly dikan'izany ny anana kay zany taloha tsy fihinana. Aloha tsy resaka zavatra lavitra tsika fa nanomboka to voalasa nihinananana raha olombelona dia po mbola mihinana antsika hatramin'izao misaorana ny tompo. Toy hoe aniry tsilo sy hery ho anao izy. Zany hoe ny tany taloha fony mbola tsy nisy sota tafiditra dia tsy nisy force ny contre ny fiainan'olombelona. Mino fa azonao ny tiako tenenina. Fa rehefa nomboka ny tombo ny ota teo ambonin'ny tany dia mibetsaka ny force zay manohatra ny zavatra tondra olombelona. Aniry hery sy tsilo anao izy. Ny fomba hanafaka atsika avy amin'izany dia no tsara tsisy akoatry ny herin'Andriamanitra. Ny herin'Andriamanitra. Hery ambony hery. Io herin'Andriamanitra io rehefa mietsitra. Bokin'ny Exodus toko 10 dia milaza fa malaza mikery ny tanan'Andriamanitra. Any amin'ny Efesiana toko 2 ka hatramin'ny 4 izy dia milaza ozy mba hampahiratana eny mahasosinareo ka ho fantatrareo ny lovany ho an'ny olona masina sy ny voninahitra ho an'ny olona izay nantson'Andriamanitra. Toy izy rehefa avy eo hoe sy ny fioaran'ny fahalebiazan'ny heriny, ny fioaran'ny fahalebiazan'ny heriny ho atsika izay mino. Dikan'eo atsika izy iny dia hoe disponible, voniny, efa eo ho atsika rehetra izay mino. Ny fioaran'ny fahalebiazan'ny heriny zay nataony tao amin'i Jesosy
folo izy nanangana azy tamin'ny maty ka nanandratra azy ho ambon'ny hery rehetra ny fanapahana fanjakana fahefana sy ny anarana rehetra tsy am'izao fiainan'izao ihany fa hatramin'izay fiainana ho avy ihany koko ary eto izy io hery tao amin'ny ozika izy nananganana jesosy io nametra azy zao tanaka avan'andriamanitra dia nampanaiky ny zavatra rehetra hoe ho ambany tongony izy ka nanao ny fiangonana zay tenany zany hoe nanao fiangonana ho teny dika zany ambantsika fiangonana ny zavarehetra feizitsika nanao azy olohana ozy izy sy ny fiangonana ho tenany midiky zany fa nininona force avy amin'ny tany satria ty tany anatsika ty nge mialatsiny raha teny aminao feno hote feno faratsiny feno raha latsaka feno fahavetavetany zay mahatonga fiainana mesarotra sy ny fiakarany vidim-piainana ihany mampasarotra ny fiainana fa ny force me mitombo eto ambonin'ny tany feno faratsiny lasa me mitombo ny force avoaka ny tany sy ny zavatra micontre atsika ka mahatonga ny olona vao may me mitsemboka mafy taloha raha asa reny ny olona dia mahavita azy zao olona anankilay sa manenjika asa telo asa evatra ny sasany aza miasa maraina hatramin'ny arivo ohatra dia mbola miasa indray amin'ny alina hatramin'ny maraina tena miasa mafy zasy ianao avan'andriamanitra amin'izany satria misy fioaran'ny fahalebiaza kely misy force extraordinaire midina aminao zay mahatonga anao sy domine zany zavatra zany fa na dia te amin'izao tontolo izao azy ianao dia avahana amin'izao tontolo izao ianao inona ny mahatonga an'izany niofitry ny fanamasina tapitra ny toroteniko fa etsika dia hiditra amin'ny fanosorana amin'izay zavatra roa no ataontsika telo mo zany marimarina koa voalohany anamasina reo delohelontsika zay any amintsika rehetrarehetra ny tokantrano any vitsy zay dia eno tsara ako tsy misy pastera akory manositra anao na dia anaty fiangonana azy ianao zao mazava be ny fitsipikana aperaky ny fanjakana fa tsisy mifandretanina ary tsisy mifampikitikidika sady tsisy mifanorika ny tsisy mifamihana dia rehefa io le deloilo mety gagina fa manety 10 000 kely ty fotsiny menanay ozy izy ny sasany tsotra be le izy satria ino tsy ararako amin'ny lohanao daholy fa samy maka zany ao an-trano dia mety atao amin'ny kopy kely ohatray dia samy manany azy dia rehefa aveo atoroko fotsiny dia hiditra anaty pratika tsika rehefa aveo rehefa vita ny fanamasinana dia mivavaka tsika ka rehefa miteny anao amin'izay hoe osory amin'izay ny tenanao dia maka amin'le menaka ianao dia osotra ao amin'ny lohanao na kely fotsiny atetehanao tsy ny abetsaha menaka no mikonty fa ny fotoana fotsiny milatsaka aminao io menaka io dia midina aminao amin'izay andriamanitra sy mieriny ozy dia nilatsaka tamin'ny davida hatramin'iny andro iny izy manomboka amin'ny fotoana mikasika aminao menaka mipetraka eo amin'ny lohanao amin'ny loha no hosorana dia hetsika aminao ny herin'andriamanitra dia isy vavaka ao anatin'izay vitsy zay dia le ambona menaka anao kely iny hosoranao daholo ny trano raha maromaro nareo an-trano dia mizara ianao manositra ny aty ambany za manositra ny any ambony ianao sa manositra ny efitrany na manositra ny fanaka ozy anao fangakoa ny fanaka azo hosorana bien sûr tokony hosorana mihitsy ny fanaka fa tsy hoe tsy azo hosorana tokony hitanao le fiaran'ny fanekena zay nisy ny fanatrehan'andriamanitra tamin'ny fotoanandro reo latabatra sy rideau ange ohatra lamba rehetra ihany ohatra ny volamena tetỳ amin'ny tany ohatra ny hazo sy ny namana ny tany fitaratra zavatra ordinaire ihany fa natonga andreo niavaka tsy nitovy tamin'ny fanakafa rehetra dia tamin'ny fotoana nosorana tsy haiko anao rehefa mbana eny tantaran'olona zay nilaza ohatrany hoe nakany amin'ny mpanompo sampy dia nomeny zavatra vany mety nomeny lamba mety nomeny tapakazo mety nomeny tsy fantatro tapaka tsy avany ananana tamy dia ty ozy atovy ambany ondana na ty atovy amin'ny varavara na ty atovy ohatr'izao mety tsy haiko lamba avany amin'ny tany dia zay mitondra force diabolika exact ohatra zay ihany koa tsy hoe exact ohatra zay ny devoly pakatary fa amin'ny fotoana koa hosorana ny fanaka ao an-tranonao même hatramin'ny akanjonao misy fitahin'andriamanitra miaraka amin'iny amin'izay matanao ino tsara paoly ohatra dia nanositra ny mosoara teny aminy sy ny tablier teny aminazy fiaron'akanjo izy amin'ny teny gasy tablier amin'ny teny frantsay dia ino nosorana dia nalefa tany amin'izay marary sy nisy fanamaloto paoly tsy nametra tanana izany izy ny mosoara tsy misaina ny tablier tsy manana cerveau hitadidy ary tsy manana maso hijery fa tamin'ny fotoana iny nisy ofitra le mosoara sy le tablier ka nalefa teny amin'ny olona fantatry ny fanamaloto ny tokony atao tonga dia nivoaka ny fanamaloto ary nitsahatra ny aretina rehetra lamba matériel mosoara dia tahaka izay no ataontsika vita ny fanosorana anao dia hanositra ny ao an-tranonao ray manontolo ianao
tsisy mpamosavy mavitin'inona zany tsona ao an-tranonao manomboka eto tsy misy azany hoe voalavo be mandehandeha rehefa tsy nambolana lalitra miangona eo andoham-pandriana sy tsy haiko manofo ratsy amin'ny alina misy mandeha fampompo misy mandeha ny ambony tafitra tapitra androany zany ny herina Andriamanitra amin'izay amangy hatramin'ny efitrano rehetra reno amin'izay fa le atmosfera ve ohatry maivana be ao an-trano tsy hainao manazava azy tsisy nina hitanao eny amin'ny rivotra reno fotsiny izy me mahafinaritra atao trano zany satria mihetsika ny herin'Andriamanitra dia midina ny fanatrehany zay ny zavatra ataontsika izao ka melohany idirentsika raisy le diloilo dia ho amasintsika le izy ho anao zay manaraka na amin'ny Facebook na amin'ny radio raisy le diloilonao dia ho amasintsika le izy dia hiditra ao anatin'ny fansorantsika rehefa avy eo efa mandeha ely ary atoka voniny ianao hivavaka aloha tsika rehefa izay dia hiditra anaty fanamasinany diloilo isika ray misaotranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ny amin'ny teny fahazavana no menao anay ny amin'ny divay vaovao araraka ao anaty fanahinay dia ny teninao saotranao zay androany fa androany zay apiatra ny teninao anositra araky ny teninao milaza manao hoe miositra diloilo vaovao ako dia asandratrao tahaka ny omby manga ny tandrokay dia hiverina amin'izay tompo ianao anenika ny tsirairay avy amin'ny fanahy sy ny hery dia zavatra be da be araka izay voalaza ny teninao teo hitranga amin'ny tsirairay avy hitondra profo zay tsirairay avy hidominina amin'ny fahavalo hetsika izay zavatra nieritreretinay tsy hetsika intsony anomboka amin'izay zay force hafa rehetra hitsahatra tsy anakery aminay fa ny herinao hetsika amin'ny fiainanay androany misaotra anao zay saotra ny amin'ny fiasanao saotra anao sady zay satria anetsika ny herinao sy ny fanahinao amin'ny fiainanay tsirairay avy mino zay lazainao zay mino fa hitondra profo amin'izay mino fa hidomina ny fahavalo sy ny fanamaloko mino amin'izay ahita ny herinao mihetsika sy ny fahasoavanao bay halleluja lebosha katamrahende lebosha levanda labakariada leboshande halleluja reste diloilo eny aminao dia hivavaka sika raha eo amin'ny anaran'i Jesosy na iza diloilo amin'izao fotoana izao erany Madagasikara satria ny ampita ranomasina amin'ny fisoroana ny finoana dia masinina eto anatrehanao diloilo rehetra na iza zay zavatra fahafa rehetrarehetra tanatin'ny diloilo falana iongotra ao anatiny fa amin'izao fotoana izao raha eo amin'ny anaran'i Jesosy atolotra eto anatrehanao ny diloilo ho diloilo masina ho anao aoka ny fanahinao sy ny herinao hitoetra ao anatin'izay dia ao anatin'izay amin'izay tompo ny fahasoavana ny hery ny restauration ny fanasitranana ny fanafahana ny fanambinana ny fahambinana miopapana ny fihitarana ny fahavokarana ny voninahitra ny fahamarinana ny fahamasinana ny fahadiovana fiainam-baovao hetsika amin'izay ny amin'ny tsirairay avy ka na iza iositra amin'ny diloilo eny aminy amin'izay eto dia ny fanahinao sy ny herinao hetsika ao aminy tompo dia anana profo amin'izay izy anana profo amin'izay ny herinao anana profo amin'izay amin'ny fiainam-pitiavany profo amin'izay amin'ny ara-bolany amin'ny fahasalamany amin'ny fifandraisany amin'ny fianarany amin'ny fandrarana izay ataony amin'ny fampony sy amin'izay seratra rehetrarehetra ampiasana zany anala baraka ny devolanao androany fa mevonahitra ny anaranao ny fiainany tsirairay avy ka ninina zavatra tsy mba nieritreretina afatranga zay fanatenana efa nieritreretina hoe maina sy maty ho velominao zany androany sotra fanamasina fianao anokatra varavarinao any vahoakanao ka zay zavatra tsy vitany diplôma sady tsy vitany kapasité mahaolona azy zay tsy vitany relation ananany ianao amin'izay hetsika anao an'izany ho amin'ny toerany androany na amin'ny asany io na amin'ny fianarana amin'ny asa intelligence surnaturelle ianao fahiran-tantsaina tsy mitovy amin'ireny sasany fa fana matakatra zavatra faran'izay aingana sotra sady ny amin'ny fahitapity zay me mitombo niveau androany
raha isa taona ny sasany vao mahita fahitapy ty ny sasany isaky ny tapa-taona ny sasany isaky ny telo volana ny sasany isaky ny bolana ny sasany isan-kerinandro ny sasany mety tsy misy ny sasany mety isanandro ny sasany anatin'ray andro mahita betsaka mivavaka amin'ny androany ty ny fanasinyary entina amin'ny rehetra ka le fahitapy ty zay raha zay na findre mandeha isa-taona na indroa isa-taona ihany tompo amin'ity le mandeha ty isanandro ahita amin'izay izy fietsehana fahitapy ty goavana fakasitrahana fanisitrahana kompo ninina aretina androany ninina fatorany demony androany ninina fampisaviana ninina biby nampiasain'ny sasana na odina lefa sasana na aretina na lefa devoly ninina antony androany niosotrao androany andevina ny zany anjavany zany amin'ny fiainantsirairay avy aoka ny malemy androany hitsangana mona hiteny hatramin'ny zaza zay tsy afaka mitsangana malemy tsy mahatraka tsy mahajoro androany amin'ny fotoana hosorana zay zaza zay dia hitsangana amin'ny anaran'i jesosy hatramin'ny taona andamosina mivilana hiverina hitsy androany ny maso tsy mahita ahiratra androany ny sofina tsy mandre aheno androany ny fiainatokantrano rava restauré androany amin'ny anara maherin'i jesosy amin'ny alalany osotrao amin'ny alalany osotrao amin'ny alalany osotrao kelebosha dalabahane hatramin'ny efitrao rehetra sy ny fananao rehetrarehetra zay hosorana androany dia hidina amin'izany ny fanahinao sy ny herinao ho fato azy zay biby hafahafana lefa nydevoly ao ho rava avokoa zay asan-demondraiky satria anadio ny trano ianao ary ana masina ny rehetra amin'izay amin'ny anaran'i jesosy amen tiako amin'izay anao amin'izao fotoana izao tokony samana diloilo amin'izay ny tsirairay avy dia manaiso ohatran'izao atao raiso le diloilo ozy miteny andriamanitra salamy 92:10 salamy faharoa am'y sivifolo andiny fahafolo ozy hoe miosotra diloilo vaovao a ozy hoe ny tandroko dia sandratrao toy ny any manga miosotra diloilo vaovao a zany hoe enao no manositra ny tenanao tsy voatery tsy maintsy misy pastera manositra anao miosotra diloilo vaovao ao enao no manositra anao tika zay alaivy izy le hosory amin'ny lohanao aloha amin'izay niosotra ikorina le bababakoshandalavavata prenda zike protoshika lavanda labrohose prendila bakarodo zeke predisandalabababakaraboshe zilebekembredeboshandalabakarabababoshe hindalaba soko miositra diloilo vaovao a libre nele bosha miositra diloilo vaovao a libra dabia soko mrehende miositra diloilo vaovao a sandratra mitandroko ho tony any ombo manga miositra diloilo vaovao a miositra diloilo vaovao a halleloia tiakanao amerimberina zany miositra diloilo vaovao a zao milasaka amiko ny fanahy sy ny hery midina amiko ny fanahy sy ny hery midina amiko ny fanahy sy ny heriny midina amiko ny fanahy sy ny heriny zao halleloia bonandabakaradeshi lalabosha limrenebo kandalabababa manomboka eto amin'izay niosotry ny fanahy masina miasa mahery vaika amin'ny fiainako manomboa miteny niosotry ny fanahy masina miasa mahery vaika amin'ny fiainako mampitondra profo lehibe amin'ny fiainako amin'izay ara-panahy mahiratra ny maso-panahy mandeha sofo-panahy ambinina amin'izay zavatra ataon'ny tanako ny service ny fanompoko ny andehanako ny hiraka ampandrahana misy vokana misy impact misy influence amin'ny anaran'i jesosy kristy manana profo amin'izay misy profo amin'izay amin'ny fahasalamako amin'ny ara-bolako amin'ny asako rehetrarehetra amin'ny fiainako sy amin'izay rehetra ataoko mitranga amin'izay ny profo rehetra amin'ny anaran'i jesosy kristy halleluia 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 raha marainao amin'izao fotoana zao amin'ny anaran'i jesosy kristy inofotra zay midina aminao iny levina ny aretinao zao tapaka ny fatorana rehetrarehetra ninina aretina nitaizatra amin'izay na afrina na tamin'ny taolana mivilana na tosida miakatra na kansera na inona zany na cholesterol manjavo zany levo zany so amin'ny anaran'i jesosy niofotra amin'izao fotoana zao manadio ny raha anao niofotra sy ny taolana ny anatin'ny taolana rehetrarehetrany manala ny gota rehetrarehetra ny ratsy mikoina rehetra miverina mikoina normal ny groker rehetrarehetra amin'izany manjavo zany miala avokoa ny aretina ary miverina madio ny fonao ny vavononao ny avokavokao ny tsinainao ny rainanao madio zany zao hatrany amin'ny overa ny vehivavy a ny trompe rehetrarehetra madio zany zao ninina infection anatin'ny vatanao aby madio levo zany ary madio ianao amin'ny anaran'i jesosy niofotry ny fanamasina mikorina amin'ny rehetra zay rehetrarehetra manana volo mihitsana da manana perte na mémoire sitany anao zao ary manomboka eto sy mihitsana intsony volonao amin'ny anaran'i jesosy ny masonao verina mahiratra sady mazavo ny sofinao mandeha amin'izay ny mona rehetra miteny amin'izay ny malemy mitsangana amin'izay amin'ny anaran'i jesosy
Halleluja, halleluja. Kendele bora dabias katele bosha. Tidiko ny fanasitranana mikorina. Efa midina aminao zao ny fanamasina manao ny fagagana rehetra amin'ny vatanao, amin'ny ao an-tranonao, atamin'ny ankizikizy izay maraka tamin'ny lehibe indrindra, na tamin'izay tsy mahavavaka intsony, tsy maty intsony eo ambony fandriana. Sitan'izany zao, sitan'izany zao, fiainana mikorina aminao, fatanjahana mikorina aminao, fahasalamana mikorina aminao. Sao ihany afaka aminao amin'izay ny fanamaloto rehetrarehetra izay mahatonga anao manofo ratsy, mandoto anao favetavetana amin'ny alina, amin'ny nofo ratsy rehetrarehetra, mahatonga anao tratry ny epilepsie rehetrarehetra, na andro be ninina anarana, afaka ianao zao. Sy asan'ny demony rehetra mangeja, potehako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aminao ny hositra izay midina aminao iny, rava ny fatoran'ny fanamaloto rehetra. Sy mangeja amin'ny fahatona sy ny fahazaran-dratsy rehetrarehetra, sy mamalitra amin'ny alahelo, fahavesarana, na inona endriny zamy. Tapak zany zao, miogotra zany zao amin'ny anaran'i Jesosy. Miala aminao ny vesatra rehetrarehetra, izay fanamaloto mitambesatra aminao, manjavanao sy ny asanao ary fidiram-bolanao. Potika zao, miala aminao zany zao, miala amin'ny tokantranonao, miala aminao azy anatinao, mivoaka aminao zany, izay fanaratsy rehetra, mivoaka zany zao amin'ny anaran'i Jesosy. Didika anao afaka, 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 afaka amin'ny anaran'i Jesosy. Manonona restauration anao amin'izay, fiverenana amin'ny laoniny amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fahavalonao rehetra mikisaka aminao. Azy izay miafakafina any ambadika any, olona mitady andravanao hifona aminao azy. Ninona complicité any sasany, na ny ampiasana na ny natorinasa, metrehitra andravanao, malazo tampoka ohatran'ny bozaka izany. Ary koa ka aminao izay mikasa ampahory anao, sy izay nampahory anao hatramin'izay. Anao otinona vola tsy mety voape mihitsy fa niantso tambadika tany, nanangalarin'ny olona na nisolokin'olona. Androany mandidy averina aminao zany amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanahy sy ny hery mitondra famerenana, onerana ny taona rehetra, ny vola rehetra, ny fiainam-pitiavana rehetra no hoan'ny valala, mandidy fanonerana ho anao. Ary ny fafambaraka hisolo voninahitra, ny lavenina hisolo fifaliana, ny alahelo hisolo fidirana amin'izay amin'ny anaran'i Jesosy. Fahasoavana ho anao, fahasoavana ho anao, fahasoavana be, tsisy anana ny ampontsony, manana ny ampony rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Mandidy fiverenana ny fifandraisany ray aman-dreny sy ny zanaka, ny fianakaviana, ny mpiavana sy ny mpiray-tampo. Mandidy izay fanamaloto mitondra elanelana teo anatrianao amin'ireo mivady, sy anatrianao sy ny ankonanao, zay fanaraty mijoro avon'izay, zay fanahy leviatana rehetra mitondra manakorotana ny communication rehetra, mampitondra vezatra sy fifankahalana, miongotra aminareo zany zao. Ary fampiresina avy amin'ny fanamasina mitranga, verina ny fifandraisan'ny vinanto sy ny rafozona, ny zanaka sy ny ray aman-dreny, ny mpiray tampo, amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Tiako ndrahitra anatin'izany anomboka izay hivavaka hisaotra ny tombo sady, misaotra aloha ny tombo, mbola misy zavatra ataontsika rehefa misaotra aloha ny tombo sady, fa tamin'izay tsy voatonona dia mitranga, atamin'ny etsetsetsehatra rehetra mitranga. Halleluja. Lebo galadimbre riaskundra hate predishi na mahonde la gurda hasprehite ke levosa mandra hakite levosha ndabaha. Sora sadne fagagana rehetra, ninina ny tonono tsara avy. Tikanao amin'izao fotoana zao akaray amin'ity tonono izay tianao hitranga rehetra, baiko izay tianao hitranga rehetra, aminao, amin'ny ankonanao, amin'ny zanakao. Fa rehefa miteny anao izy tamin'ny Ezekela mamina an'iny, fa rehefa miteny Ezekela dia mietsika ilay rivotra, ny fanamasina izabo, diofotra andro aby. Dika zay raha fotoananao miteny dia mietsika amin'izay io, active amin'izay ilay izy, manombo miteny amin'izay, teneny ilay tianao hitranga, baiko ilay tianao hitranga. Aza amin'izay zo akaikinao otsony na iza misy anao, aza menatra na iza, tenena! Tenena fahasahiana, teneny famandena asanao, teneny fahaverina aminao reo vola be anao zay tsy hita, teneny fa afaka amin'ny zavatra zay tady haningotra anao sy abodiady anao na andravanao ianao, teneny fa afaka amin'izany ianao, teneny fa restaurena anao zao, restaurena ny fanana, restaurena ny vola, restaurena amin'izay ny zavatra rehetra eo amiko amin'ny anaran'i Jesosy. Zay zavatra mistagna sy tsy mandroso be amin'izay za, na fanompona, na ny asa, na ny fianarana, na fifandraisana, miroborobo fatratra, mihoatriny hatramin'izay miakatra 10 fois plus, miaccéléré ny zavatra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy.
ozy baiboly tsy angina mandra-panorona ny jerosalema indray dika zay za manakijana mitenena foana amin'ny anaran'i jesosy mitsangana io miarina io mandroso io mahavokana io vita io amin'ny anaran'i jesosy halleloia ny trano tediavinao ny tany tediavinao azonao za mandoa miteny azoko ny tany tediavo azoko ny fiainatokantrano milamina amin'ny anaran'i jesosy ny amin'ny osotry ny fanamasina zay miasa halleloia misaoda jesosy vavakanao amin'ny tiandroany ty nisokatra ny masom-pananao andray am'izay sofinao mahainon'andriamanitra manomboka eto aely ny tompo am'izay anao fanamasina am'izay miaraka aminao manamasina ny fanomponao am'izay nay zany zany raha ananao dia misy impact sy influence anao ary mamokatra am'izay anomboka etsika anaraka anao famatana sy ny fahagagana amin'ny fomba surnaturel am'izay ny tanany tompo dia mahery vakeo aminao manomboka eto ny mason'andriamanitra mitsinjonao manokana manomboka eto avana amin'ny olona rehetra anao manomboka eto amin'ny fotoanao miteny dia mitranga zany zay didinao hitsara dia mitsara zay bokonao hitranga dia mitranga amin'ny anaran'i jesosy fifanana masinanao andriamanitra sy ny heriny ary ny ositra mba tsy hitovy amin'olo kafa hitsony ianao le faiza manao avy amin'andriamanitra le miteny dia misy any aminao zany zao le miteny dia misy any aminao zany zao amin'ny anaran'i jesosy halleloia kanda bababo shehete anankiray manaraka tonga amin'ny fanosorantsika zao ny tranonao sy ny fanananao tiako am'izay ianao alaivo le diloilo dia tsy ame manositra ny any an-tramony ihany tsiraray avy eto moa efa hifarina ny fotoanantsika fa mety tsy voatery hitovy ny habe any hevitrantsika misy manana hevitra dimy misy manana hevitra ray misy manana hevitra roa misy manana hevitra telo samy manana zavatra tiatsika hosorona isika fa fotoana zao rehefa manosonao dia zao ny ataonao sady tononao am'izay potehako ny fanahy maloto rehetra amin'ity trano ty na ny fantatro na ny tsy fantatro na akolaka na mivatana ny dirany tato amin'ny anaran'i jesosy rava avokoa ny fanahy maloto rehetra ato amin'ity trano ty mampirisika rehetrarehetra hosoro ny tranonao tokony nambaravaranao hatrany antokotaninao ny fanaka sy ny trano hatramin'ny akanjonao hosoro daholy avy anao ny herin'andriamanitra hietsika amin'ny tsirairay avy hietsika amin'ny rehetrarehetra mihitsy naizana izy hosoratra mipoketranao aza amin'ny raha zay vavan'olo zany aloha ny tabataba zay tabataba io afaka miteny zay tiany tenenina ny sasany fa tsy afaka antsiro zay hita masony koa izy hitondra profo ianao manomboka eto hitondra profo ianao hosory zay afaka hosorona rehetra ao an-trano dia sady mandoka dia voalohany roako ny fanahy maloto tsy mijanona atao amin'ity trano ity tsy mijanona amin'ny fanaka rehetra ato nataizana kitihany sasany te amin'ny savy nataizana ndefasany sasany ody rava atao amin'ity trano ity zany tsy manan-keran-tsoa zany fa manomboka amin'izao midina atao trano ny fitahina midina amin'ny zavatra rehetra amin'izay ny ositra ny fitahina ny fanambinina firaisatsaina ny fankatiavana mitoetra atmosfera vaovao amin'izay ny atao trano manomboka izao amin'ny anaran'i jesosy halleloia tahina ny fitoram-barinao tahina ny fitoram-bolanao tahina ny fitoran-tsakafonao tahina ny fitafinao tahina ny ao an-tranonao ray manontolo ozy ny bokin'ny ezekely fa 4:17 hoe ampitoerina ao an-tranonao ny fitahina ampitoerina ao an-tranonao ny fitahina dika zay manomboka zao ambarako fa mitoetra ao amin'ny tranonao sy amin'izay rehetrarehetra ao an-tranonao na olona na zavatra meme hatramin'ny biby ny herin'andriamanitra mety misy anao manana biby marary lava nefa mba tena tianao ny bibinao tozinao nga andriamanitra tsy mamevitra ny biby andriamanitra ny nofo rehetra izy sanatriako hoe lasa hipetraka anaty biby andriamanitra nao miresaka herin'andriamanitra manasitrana ny bibinao herin'andriamanitra manasitrana azy tahiny ianao sy izy rehetra ao an-tranonao amin'ny anaran'i jesosy halleloia ianao afaka mitoy manositra ny ao an-trano itsika marana ny fotoana dia ianao afaka mitoy manositra ny ao tokantranonao filazana kely fotsiny dia ho anareo any ampitan-dranomasina efa mivoaka ny isan'andro mahafinaritra dia afaka mividy ianao amin'ny amazon.com izany a manoratra fotsiny ao isan'andro mahafinaritra ataonao recherche kely ao na hoe andrenarivo patrika dia tonga dia mipotra le boky maintimainty zay ny foniny a misy ohatran'ny volcan dia misy sarisary miresaka ny andro fara le fa manity boky ty ohatraohatran'io fa le miresaka andro fara ny tiana tenenina amin'le sary fa tsy akora misy inony dia misy thème maromaro ao anatiny ao loha-hevitra zay fa tanysaiko atsika rehetrarehetra satria zava-dehibe ny amantarantsika mikasika ny andro farany bidabe loha-hevitra ao anatin'ilay izy a ino ty izy teo tanysaiko fa isa ho ampy ve ny fotoana sa tsy ho ampy fa maro dia maro
azo fetifety jerevako hoe misy loha hevitra ao ny hoe ny faraandro sy ny andro farany ny andron'ny tompo tahaka ny ahoana ny filahatry ny andro farany hatramin'ny faraandro manao ahoana ny zaza sy ny ankizy amin'ny fiverenan'i Jesosy ny fiomanana fiavian'i Jesosy ireo virjiny 5 adala sy 5 endry fampakaram-bady any an-danitra inona natao hoe fahorim-be ny fiamorona amin'ny andro farany ny mahasamihafa mariky ny bibidia sy ny tombo-kasen'Andriamanitra ny fitsarana mandrakizay ireo vato sy ny andahan-tanana be da be le izy dia sady elany analina fampahirezana le izy hoe mijery azy amin'ny fomba hafa aza matahotra sy namasina be da be le loha hevitra za zao atao anaty telefonako a na za zay nanoratra le izy ary a dia nividy io moa tsy za rery nanoratra azy fa iza sy revera fara niary nanoratra le boky zany za manana atao anatin'ny telefonako misy boky be da be a dia tsy akory hoe mizesta akory sanatria ho an'izay hafahafafisainana fa ty ampafantatra anao fotsiny aho hoe fa misy le boky da sendra azo ny caméra dia io zao le izy ao anaty telefona dia manoratra ianao dia mahita ianao a ao anatin'ilay izy ao dia io ny thème dia mandeha hatrany dia afaka mamaky ianao dia afaka mividinareo a amin'ny amazon.com dia afaka samanina fa version Kindle lay izy dia mila asiana le application Kindle zany telefona na ny tablettinao a na amin'ny ordinateur anao a dia avy eo amin'izay anao mividy lay izy a tsy lafa akory lay izy dia afaka mamaky ianao na iza misy ianao a izany ho antsika eto Madagasikara dia eto Tanarivo efa minomboka misy efa mivoaka androany a dia ho aparitaka any amintsika fiangonana any raha tratrany andro amin'ny maraina dia ny any amin'ny faritany a amin'ny herinandro tonga ny aminareo daholo a ny isan'andro mahafinaritra izany dia afaka mividy ataovy izay azahoana azy tsika rehetrarehetra tena mampirisika atsika mba tsy tena hoe tsy maintsy mividy ianao dia zako hoe tena ilainao ty boky ty ary ity tsy azo takalokalotsina omemena fotsiny mividianao anao dia mividianao an'ny hafa raha te ame olo-kafy ianao a fa ianao mila manana ho anao satria ny fampianarana tahaka nito a tena ilainao foana isan'andro isan'andro indrindra ny amin'ny fiavian'i Jesosy izay mila iomananao zay no filazana fa dia matoky ahako fanandray tsara ianao tamin'ity androany ity amarana ny fotoana isika tompo misaotra anao zay ny amin'ny fotoana menao any androany saotra ny amin'ny herinao sy ny amin'ny osotrao izay miasa amin'ny fiainanay saotra ny amin'ny fahagagana rehetrarehetra tsofokorano ianao tsy androany ihany fa manomboka amin'ity androany ity isan'andro amin'ity herinandro ity amin'ny volana vaovao izay hidiranao iny ihany koa ahita ny herin'Andriamanitra izay mbola tsy hitanao hatramin'izay ianao misy anao rehefa tena ela mihitsy nahita fahagagana farany fa manomboka eto ahita fahagagana amin'izay ianao misy anao rehefa tena ela tsy nahita fahitapy ty manomboka eto ahita fahitapy ty amin'izay ianao zavatra ny eritreretinao efa mahazatra anao aretina na olana manomboka eto hiala aminao zany fa zavatra vaovao amin'izay ndray ny ahazatra anao dia ny fiasan'Andriamanitra ny fiarovan'ny tompo tsy hiala aminao ary ny fiadan'Andriamanitra ao aminao sy ny ankonanao entiko fahasoavana sy famindram-po anaraka anao amin'ny andro rehetra iainanao amin'ny arandray sy ny zanaka ary fanamasina sika rehetra anao hoe amen zay ny fotoanantsika afaka 10 minitra isika dia hitramin'ny fotoantsika manaraka indray